manantitra ny arabo amba ampirarintso anareo tokolasy tombovavy ao anatin'izao fandarana miara-manonja izao. Tonga ny fotoana izay efa ny fanomezantsika amin'ny sivy ora sasan-katrika izao ary dia miara-manonjitsika ao anatin'ny ora roa, zany hoe any amin'ny am'raika ambin'ny folo ora sasansika vao isaraketo. Araka nefa fahafantarantsika ny miara-manonja dia loha hevitra maro no resahanao, tsy loha hevitra mety hoe eritreretin'ny sasany hoe misavona na hoe tenitenenina fotsiny, fa loha hevitra momba ny fiainantsika malagasy, momba ny firenena malagasy izay misy loha hevitra maro be tokoa no resahana ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Araka nefa hanambara ihany koa dia karazan'olona maro no miteny eto, eo amin'ny mpanao gazety, eo amin'ny mpanao politika, eo amin'ny parlementaire, eo ihany koa ny sehatra maro samihafa tsara ihany no mampatsiahy an'izay. Amin'izao fanombohan'izao dia efa eto avy hatrany ny solombavambahoaka Anitra Razafimanantsoa sady avoka ihany koa izy araka ny fahalalantsika azy, ary efa eto ihany koa ny sénateur Olivier Rakotovaza izay zao ihany koa izy vao hiakatsehatra eto amin'ny miara-manonja, midika zany fa tena sehatra rehetra mihitsy eto Madagasikara no miara-manonja ary hatrany ampitan-dranomasina ihany koa. Ny solombavambahoaka Anitra Razafimanantsoa eto ary satria dia faly miaraba antsika rehetra eto amin'ity plateau ty dia faly miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana miara radio miara-manonja sy ny mpijery ny miara-manonja ratoandro. Ny fiarabana dia atolotritsika manokana ho an'ireo rehetra ary tenenina mazatra moa zay kokoa ho anareo rehetra izay manaraka tsy tapaka nyity fandarana ity. Misy ny eto Antananarivo, misy any faritra maro eto Madagasikara, misy ihany koa nefa mitaraina fa tsy mahazo na mahazo ihany fa brouillé na tsindrin'ny ratsiloha sy ny ratsaina. Ka eto moa zany dia satria ty fandaharana ataontsika en direct zao dia raha ohatra ka misy zavatra tianareo ambara dia alefaso le afatra avy any aminareo mba ahafahany mahafantatra fa ary sy aria ariananina no tsy mandeha, ary no misy brouillage ary ariananina tena tapaka mihitsiny mba ahafahantsika manatsara an'ity fandaharantsika ty ary ahafahanareo manaraka le fandarana. Arabaina manokana ihany koa nareo any ivelany ihany izay manaraka mavitrika, misy arany sasa moa dia hoe andro alina be mihitsy no manaraka an'ity fa dia kokoa anareo rehetrarehetra izay any lavitra any. Araky ny voalaza teo dia maro ny zavatra ho resantsika androany ary émission fahaefatra amin'ny radio miara-manonja tena ataontsika androany ity. Raha miheno ianareo ary izay koa raha miresaka eto dia ohatra nefa mieritreritra fa efa ela be no nanomboka n'ity fandarana ity. Ny dikan'izany efa tafiditra tanteraka ao anatiny le miara-manonja tsika rehetra dia lasa zavatra mahazatra antsika isan'andro ity fandarana ity ary mila an'izany tsika satria eto ny fanerasarana sy ampitanana tokony zavatra misy. Araky ny efa nitenena ihany koa dia hoe ny miara-manonja dia tsy izay rery no manonja rereto fa ianareo koa manonja miaraka aminay any amin'ny toerana misy anareo any. Rehefa tonga ny fotoana iarahantsika ny izay eto amin'ny radio miara-manonja sy ianareo mihaino anay dia fantatritsika tsara zay fanonjana ary rehefa tena hoe manonja miaraka tsika rehetra dia fantatritsika zay tiana fantatrareo any tiana tenenina. Fa efatra ambin'ny folo ny janoary tsika androany omaly ny zavatra maromaro nyseho. Zavatra nyseho dia fantatritsika fa nisy ny fanambarana izay nataon'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka afaka omaly. Dia omaly ny zavatra nyseho no samborina daholo ireo olona rehetra izay tsy nanao masika na arovava sy orina. Tonga dia nosamborina ary nataony tsy fanao ohatran'ireny sanatry ny vava reny olona manao travaux forcés, ohatran'ireny gadra lava reny zany. Nampanaovana tsy fanaova marina dia marina fa ao anatin'ny aretintsika ary mbola misy ny aretina. Ny tandrevaka ho an'ny tsirairay dia mila fampatsahivana ary mila fampianarana ary indrindrandrindra fandraisana andraikitra tsika rehetra no miara mandray andraikitra amin'io. Kanefa kosa ny zavatra nitranga omaly dia mihoatry ny loha satria le droit humain
zay zavatra zay le zo fototra maha-olombelona no hita vao hitsakitsaka ary natao tsinitsinina le vahoaka zay tratra tsy nanao an'le kasibosy. Eto moa za dia mapikirakira lalàna ny tenako no hitenenana an'le iresahana n'io zavatra io. Raha tamin'ny fotoana ny confinement tsika dia nisy ny lalàna zay navoaka na ny décret zay navoaka hoe nisy ny état d'urgence sanitaire. Any ivelan'ny tany reny fandraisana fanapa-kevitra ngeza be oatra reny dia mandalo ny antemeram-pirenena sy ny antemeran-doolona farafakely na dia hoe consultation. Fa ny zavatra nisy dia tsy nisy base légale reny état d'urgence sanitaire reny. Tsisy base légale ary mbola resahanay foana hoe natao nandika fotsiny tany ivelan'ny tany dia tsika nanao foana tany ivelany farafaratsany mba nisy solombavam-bahoaka mba ny consultena ary nisy loolona nangalana hevitra ihany koa. Ny atsika zany dia manao didy-jadona ary manao zay tiana atao. An'itindray mitoraka ty dia fantatritsika fa tsy ao anatin'ny état d'urgence sanitaire tsika, tsy misy décret, tsy misy ninninona milaza fa ao anatin'ny état d'urgence sanitaire indray tsika fa ny ministry ny fahasalamana no nyteny hoe niverina ndray averintsika eto moa le zavatra andresahana fomaly hoe manonja ny aty amin'ny radio miara-manonja dia efa nafantatra izahay fa ho ampiakarina indray anaovana manipulation politique indray ty isan'ny olona tratry ny aretina ty efa nisy foana ireo fa fantatritsika nge fa nanina no coïncide tamin'ny azomanina nomboka ny radio miara-manonja dia hita fa mavesavezatra ny zavatra andresana ato dia ny ampitson'iny dia nampiakarina be zay tsy manao tsinitsinina akory ny sanatry ny vava ny aretina sy ny fisiny aretina sy ny olona marary ary ny olona maty. Miara-miondrika amin'ny fianakaviany maty foana izay ary mankaheriny marary. Fa le fanaovana manipulation politique mihitsy no zavatra resahantsika eto. Rehefa tsy misy ny resaka état d'urgence sanitaire, tsy misy base légale ny zavatra atao amin'izao fotoana zao dia fa ny tanana fotsiny no ataon'ny mpitondra fa io moa zany dia resahana foana hoe tsy manana le capacité mihitsy ianareo hitondra ary apita ny zavatra tianareo apitaina amin'ilay vahoaka malagasy fa didiny besandry ny zavatra ataonareo parofo ary didy-jadona. Nahoana ny ministre ny santé no miteny hoe ilaina ny mamerina manao an'ireny kasibosy reny ary vava sy orona reny. Ho an'ny tsirairay reny ny ilana ny reny masika reny dia iarovana ny aretina fa ny zavatra nitranga maly kosa dia nosamborany ireo mpitandro filaminana. Io moa zany dia ataony entre guillemets foana le hoe mpitandro filaminana matony mpitandro filaminana madinika manao an'ireny fihetsika reny dia misy mibaiko izy ary ny mpibaiko dia mpitondra fanjakana ihany mampanaonao foana n'le mpitandro filaminana madinika ianareo ary reny zavatra nitranga omaly reny no pirofo ny ahitana fa ianareo dia mampanaonao foana ary manaonao foana. Tsisy base légale ny samborana ny olona voalohany indrindra afatratra na tomobile sy camion ohatra sanatria ohatra ny omby le olona avy eo alefanareo any anaty dalina canal zay anjara asa ny CUA asa tsy vita ny CUA fanadiovana ny tanàna eto Antananarivo fanadiovana nireny dalina ary ny dalina moa zany dia lasa fanarian'ny olona maloto ho an'le olona tsy manana WC indrindrandrindra fa ny dalina ihany koa le canal tsotra reny fanariana fako na eny tsena sy ny sisa eny ny tsy fahaizany mandray andraikitra reny ho an'ny commune urbaine Antananarivo nresako eto satria eto Antananarivo no hitany zavatra mitranga tsy fandraisanareo andraikitra no mahatonga an'ireny marina fa isika vahoaka tokony manana ny adiditsika tsy manary fako anatin'ireny dalina reny fa ny tompona andraikitra voalohany amin'ny fanadiovana reny canal ireny fametrahana WC ho an'ny toerana tsy misy WC sy araky ny fampanantenana zay nataony CUA tamin'ny fotoanandrony fa hanao WC ho an'ny olona rehetra tsy manana WC ho ary ampadio any Antananarivo izao tsika heritaona teoriana mbola izay ihany ny zavatra mitranga hoe any anaty canal anaty dalina no manary maloto am-po ny olona tsy manana WC reny no nasaina sorina no dioviny ny olona tratra tsy nanao kasibosy reny zany le ataony hoe fanitsakitsahana ny zoma olona mihitsy ary tsy mety tsy azo ekendry ny zavatra reny. Tsy mety ary tsy mety ahitsio le zavatra ataonareo manomboka androany fa ny lalàna mipetraka ary code pénal moa nresako eto ny code pénal mazava tsara anatin'ny lalàna iny hoe misy karazana lalàna zay voalaza zany hoe misy ny contravention de ny peine de police na atao hoe contravention zay no afaka atao amin'ny olona mandika lalàna fa le lalàna dikany koa mila fantarina hoe inona le izy tsy any amin'ny ano manjery na any amin'ny télé no miteny hoe tsy maintsy manao kasibosy
tsisy base légale io fa fiarovan-tenan'olona tsiraray sitrapony tsiraray ary fiarovana ny olona hafa ihany koa nanaovana cache-bouche fa tsy misy miteny mihitsy any anaty code pénal hoe raha tsy manao cache-bouche ianao dia mandroaka sy manala ny dalina eto Antananarivo manala maloto ny vahoaka amin'ny vahoaka tsy manana WC eto Antananarivo. Le base légale io ny resako ia hoe ny peine de police dia zavatra telo ihany ny zavatra voalaza ao na contravention io na l'amende io na fanagiazana na confiscation ny zavatra objet zavatra anakianana anao ary ny lalàna dia milaza tsara hoe tsy misy azo ampiarina ny lalàna hoe nulle peine nul délit nulle contravention nul délit nulle infraction nulle peine zany hoe tsy azo saziana ny olona raha tsy misy infraction nataony ka le zavatra nitranga malia dia resantsika mihitsy hoe ovay le fomba fihetsika sensibilisation sy fanentanana no ataony tokony no ataonareo mpitondra fanjakana fa ianareo tsy mahavita azy ianareo dia ny olona ny ataonareo ohatran'ireny ary heverinay fa izay tenin'ny olona mihitsy androany hoe tsy mety reny zavatra atao reny manentana ny olona zay manaova ianareo cache-bouche manaova le geste barrière iray metatra fa izao ianareo tompanareo mpitondra fanjakana no tokony saziana voalohany fa ianareo nge no modèle ratsy voalohany tsy manao ny cache-bouche ary vava sy orina io nandritry ny fotoana elaela zay dia ianareo mampamory vahoaka hitantsika ny zavatra nitranga tamin'ireny fatongavany Ramatoa irany Jerosalema iny hita ny zavatra natao mpitondra fanjakana rehetra namory vahoaka amin'ny fijerevana baolina tamin'ny Barea hita ny famorona vahoaka teny Antsonjombe amin'ny fampandizana sy fiarahana amin'ny artista marobe tsy fanajana geste barrière ka tsy gakitsika raha ohatra ka irongatra ny aretina amin'izao dia ny vahoaka no amenareo tsiny misy anjara ny vahoaka anjara ndraiky ny raha tearary izy sitraponiny azy fa ianareo mamea lalana sy modèle ratsy zay le mbola incapacité sy incompétence anareo dia ny vahoaka no pitenareo ohatran'izao dia zao ndray zany efa rahonana ndray fa atsoatsy dia izy ny deuxième vague fa iza no nitondra ny aretina eto Madagasikara io ianareo ny tompona draikitra voalohany teto ianareo ny tsy nanidiny sisy tany ary tsika rahan'izao mitsika miteny zao isan'andro san'andro misy fiaramanidina tonga foana isan'andro san'andro ny amin'ny any Ivato eto moa zany mampalahelo ary mampalahelo ny secteur privé ny secteur touristique le izy satria ny Air Madagasikara dia tsy afaka mandeha fa ny Air France kosa dia tonga foana mitondra olona avy any ivelany aiza nefa ny aretina mivoaka avy any Europe avy any France afantatsika ny zavatra misy ihany dia eto ny vahoaka madinika mampalahelo misy hoe maninona tsy le olona matretre be tsy manao cache-bouche sy mandehandeha rehetrarehetra reny tsy sahanareo samborina misikotra dalina ohatrandray fa le vahoaka madinika rehetrarehetra ataonareo ohatran'io fa ny mpitondra no voalohany tsy manaja ny geste barrière tsy manaja ny vahoaka tsy manaja ny fampidirana ny fiarovana ny aretina niditra teto fa ianareo ny responsable niditra ny idirany aretina eto dia noho izany izahay dia mitabataba aminareo tsy mahavita azy ianareo mieritreritra ndray fa hanao confinement politique tsy mahavita an'izany tsony malagasy ary tsy mazaka an'izany satria tetika politika indray io tianareo atao io fampitahorana ny vahoaka hoe izy deuxième vague dia hanao confinement indray ok izahay no miteny tsy azo ekena intsony zany ny fiangonana no voatotohina nareo afaka mamory olona amin'alinalina fa ny vahoaka ny vahoaka n'Andriamanitra ny fiangonana no oferana teo moa zany dia somary gaga indray miteny an'le préfecture hoe za tsy niteny an'izany hoe tsy mahazo mivory mihoatra ny 10 nareo amin'ny fitondram-panjakana aloha mampitovy tady dokanga fa ny ministra miteny hoe tsy mahazo mivory mihoatra ny 10 fa raha tsy maintsy maka alalana ny préfecture vao afaka mivory ary ny fiangonana tsy maintsy maka autorisation préfecture indray rehefa mahita ny réaction ny olona anatin'ny Facebook le 6% io dia io indray dia miteny fa tsy izany no niteny tsy nenareo moa zany dia hoe tsy mboza foana manilika ny andraikitra any amin'ny hafa zay le mbola marika ny incompétence sy incapacité anareo zavatra nitranga omaly ihany koa dia tao anatin'ny antemeran-dolona tao re olona ny afatarana an'izany sena zany dia olon-dehibe olona ary olona manam-pahendreny zany fa dia gaga ianao mbola tsy investi akory ary tsy mbola vita akory ny passation mbola tsy miasa akory ny lolony voalolona vaovao voatendry voateo nitendren'ny HCC zany
dia gagy ianao zavatra mitranga ao reny mbola manala baraka le androm-panjakana fa ny androm-panjakana no afa-baraka fa le mpitondra mihitsy io zany le reflet any fitondram-panjakana manao barofo ary le fihetsika le antoko mpitondra mihitsy izy io a le fihetsika mahery vaika tamin'ny 2009 ihany mbola entina ty nefa nareo fa milaza fa efa ara-dalàna fitondrana zay ataonareo ka ny zavatra tiana tenena zany ny zavatra nitranga tao a mamenatr'olona ny zavatra ataonareo mba ataovy manaraka norme fiteninareo manara-penitra dia ataovy manara-penitra ny zavatra ataonareo mba ataovy ampahendrena mba menarany le fahendrena ty amin'ny mpanohitra zay mpanohitra fa tsy manao barofo ohatranareo zay manano fahendrena zahay ary fantatray a mendrika an'izany izahay ary tsy maintsy miteny satria alainareo baraka ohatr'izao izahay eto moa zany dia ho avy eto efa tonga eto efa nampanetana antsika maly hoe ho avy eto a ny namana sénateur Loholona Olivier Rakotovaza manakambara be satria nisy ireo enquête parlementaire zay natao mikasika an'ireny fampidirana an'ireny fitaovam-piadiana goavana be ary mahery vaika tamin'ireny fotoana alohan'ny fifidianana filoham-pirenena reny dia misy ihany koa ny resaka doublon zay nampitabataba ny mpanohitra tamin'ny fotoan'androny mivoaka izy ty ary tompona andraikitra voalohany eo amin'izany commission enquête parlementaire ao anatin'izany commission parlementaire zany ny Loholona Olivier Rakotovaza omena fitenena izy aveo fa ny namatsika mavitrika député Razara Pierre mba tsy eto kely izy androany fa kosa hiaraka amintsika eto izy ary hiaraka amintsika amin'ny alalan'ny Antso Atarby dia namany eto ihany zany izy a dia omentsika ny namana Loholona Olivier Rakotovaza ny mikasika ny Razara Pierre aloha melohan'izay satria efa ao anatin'ny telefonao izy a omentsika anazy vetivety aloha ny fitenenana dia aveo a omentsika ny Loholona Olivier Rakotovaza. Razara Pierre miandry anazy miandry ny lafiny teknika kely fotsintsika dia aiza ianao namana fidèle delila kely eo efa tafiditra ve sa mbola tsy tafiditra efa ao zany izy aleo ary aloha mandrapatonga ny namana fidèle no niaraka da raha teknika de metsika ny namana Olivier Rakotovaza aloha raha vao tonga eo izy dia ampidirisika direct raha tsy manahirana sénateur ndao ary zato izy ya sotra indrindra nanome fitenenana miarahaba ny radio miara-manonja miarahaba n'izay rehetra manaraka nyty radio ity ary miarahaba ny solombavam-bahoaka anitra Ravelo Manatsoa Razafy Manatsoa azafady indrindra marina ny zavatra andresany teo a satria malia no natolotra ny conférence des présidents tsy fantatry efa tafiditra ao tapiditsika aloha raha zany namana fidèle anao namana fidèle député fidèle delila kely alefa sy toizy aloha ary namana sénateur araky ny fanresako teo zany a dia natolotra ny conférence des présidents omaly a ny vokatry ny fanadiadina natao tao amin'ny atemeran-doholona mikasika nyreo raharaha anakefatra zany a zay nananganana voamera manokana voamera manao fanadiadina dia ny mikasika ny fandanina ny vola tamin'ny Covid zany a fanadiadina mikasika an'izany a ny faharoa moa mikasika ny fandrafetana ny lisy-pifidianana ny doublon moa no mahazatra ny olona ao anatin'izay a ny fahatelo dia ny fampidirana fitaovam-piadiana mahery vaika tsy ara-dalàna ary ny fahaefatra zany a ny vonon'olona tany afarafangana efa natolotra ny conférence des présidents io a iny ampelatana ny filohan'ny atemeran-doholona ary alefa any amin'ny ambaratonga mpitondrana rehetra zany a ny vokatry zany fanadiadiny zany
fa ho anay manokana zany a izahay mitarika an'le vomiera dia hiatrika ny vahoaka, hiatrika ny mpanao gazety a, hiatrika ny olona zay nanaovana fanadihadiana amin'ny alatsinainy ho avy zao amin'ny folo ao amin'ny Sénat ihany. Zay zany a ny karazany hoe fanitsiana ihany satria fa nisy mirodorodo lasa any amin'ny Sénat zao a fa tsy androany le izy a fa amin'ny alatsinainy zany ny anaovana amin'ny folo. Dia isika moa zany a ny te halala ny mikasika an'izy ireo satria zavatra saripady ny zavatra resana mikasika an'io araky ny fanazavana noetiny solombavam-bahoaka antra Razafy teo amin'le fanajana zon'olombelona zay vao hitsakitsaka zany tany farafangana ho hitatsika zany fanazavana mikasika an'izany a fa tena mahatsiravina na hatsiravina zavatra niseho. Dia izay indrindra no anetanana antsika zany a mba manaraka ny fanazavana nivoaka tao anatin' zany fanadihadiana zany. Torak'izay ihany koa mbola risaka fanarahan-dalàna ihany a satria voafeny lalàna 720 ny fividianana fitaovam-piadiana eto amintsika ary zany fitaovam-piadiana zany a dia misy ambaratonga tsy maintsy mamoaka lalàna zany a na arete na sala am'izany a ahafana mividy azy ny nahataitra anay zany tao anatin'le izy a rehefa niresaka tamin'ny ministra teo aloha zay nisahana ny fiarovam-pirenena dia nanao fanambarana izy en conseil des ministres zany a mikasika ny fisiny fitaovam-piadiana tafiditra teto izy eo am-perinasa no nahitan'izay zavatra zay ary ministra maromaro no nanao sonia an'izany communication verbale izany fa tsy izy rery akory mahafantatra fisiny zany ary i baribary a ho hitatsika zany ho azavaina amin'ny alatsinainy zany tena tsipriny io zavatra io a ary zay no anetanantsika anaraka an'izany. Torak'izay a le zava-misy amin'izao fotoana zao a mikasika ny Covid zany ny amehana ara-pahasalamana io a nazava le fanazavana teo a fa zao efa nijanona ny amehana ara-pahasalamana nefa mampiatra lalàna amin'ny olona tsisy fototra dia anisany fantsakitsahan-dalàna ihany koa zany. Ka eo anatin'le Covid zany a misy ny vola nampiasaina teto ary mila mangarahara amin'izany daholo ny olona rehetrarehetra ho azo sika ny fanazavana mikasika an'izany satria nisy fiatsonan'ireo tompon'andraikitra nisy namaly moa nisy ny tsy namaly a fa nazana tsy zany a eo am-pelantanana ihany koa zany a ireo atotanisa zay mikasika an'izany zavatra zany a dia ho azavaina amintsika zany a fa misy eto zany a ny atao hoe fanjakana miangatra fanjakana baroa moa le izy fa zay fa fanjakana miangatra zany a satria misy ny zavatra tokony ho azo ny olona tsy nahazo ny ampanantenaina tsy mahazo sasany mahazo vatsitsinjo vatsy tosika famenitsy ny sisa efa voky atenda ny sasany tsy mahazo ampanantenaina fotsiny am'izao a zay mahatonga an'izy hoe miangatra misy fiangarana be manavakavaka mihitsy manavakavaka manilikiliky zay le zavatra tsy mety zany fa ity vomiera zay ny sahaniko zany a dia mikasika ny doublon mikasika ny lisy mpifidianany tia dia tena zava-dehibe tokoa zavatra ho resanao anatiny ao a ary misy ireo antotanisa zay efa nivoaka efa fantatsika nivoaka teny amin'ny aina manjery a navoaka n'ireo sokajy nasa na ataontsika hoe firaisamon'nim-pirenena misy ihany koa ny avy amin'ireo ny miara-miasa amin'ny communauté internationale zany a na mpianakavimbe iraisam-pirenena zay namatsy vola ny fividianana na nome antotanisa sindrisa izay zany manamarina fa ao anatin'ny fanadihadiana taonay a fa misy tsy fitoviny ary tsy fahamarinana akory ara reny antotanisa zay azontsika reny a satria tsorona fa ny doublon tompokoa dia fangalaram-bato loza fangalaram-bato ny doublon
ary le alabato tsy hoe zava-baovao eto amintsika zany fa de ararotana ny manazava azy a satria zao ny korotana politika izay nisy teto amin'ny firenena dia tsy maintsy ny alohavana fifidianana daholo raha miverintsika any amin'ny taona 1970 a nisy fifidianana teto zay nandraisany antoko-mpanohitra anjara tamin'izany fotoana zany a dia nisy mpitarika antoko zany lany tamin'izany ny tany a Thomas moa zany a Bezaka Alexis a teto Antananarivo a sy tany Sela Sarakotondrina fa maty moa izy a dia nanjary Richard Andriamanjato ny solo azy a ary tany Tuléar zany a dia ny Monjajaona no lany tamin'izany dia ny zavatra nataon'ny mpitondra tamin'izay fotoana zay a ny tedaviny ny fomba anisorana an'ireo olon'ireo a tamin'ny fahalaniny nanao tedavany paipaikady ya dia nanomboka asorena zany a ny antoko-mpanohitra tamin'izany fotoana zany tonga tany amin'ny 577 a efa nahita ny fanilikiliana tao anatin'ny fifidianana ohatra anankiray raisiko taminareo fotsiny a ny fomba fangalaram-bato a tany amin'izany fotoana zany a le hoe samy manana délégué ao anatin'ny bureau mpifidianana fa rehefa tonga ny arivariva iantsona vazaha mena sofina androka n'le délégué ao anatin'ilay bureau mpifidianana ny fantatro moa zany a ireo délégué ny monument tany atsimo satria zay ny fantatro a dia avoaka tao a roan'le vazaha sady marahany daka dia mivoaka ny ivelany dia akatona bureau mpifidianana dia sokafana ny urina dia soloina daholo a le amin'le saritsaka le maintimainty iny daholo ny ao anatin'le valopy a dia tonga ny fanokafana ny bureau mpifidianana zany a fanisam-bato a dia isaina zay ny vato a dia zato isan-jato zany ny ao anatiny ao zany a fomba fangalaram-bato tamin'izany ary nasorena ny Monjajaona tamin'izany fotoana zany a nangatahany tamin'ny Antandroy hivarotra omby arivo hividanana basy a hanonganana fanjakana tamin'izany fifidianana no nahatonga ny raharahany raika mifitipolo ary nahazo basy izy a fa efa nipetraka teny amorom-pasika le basy a fa no nitara ny fanafakan'le mpitolona monument le izy a dia tafaverina ny anaty sambo le basy tonga ny ray avril raika mifitipolo sivinjato a tanapolo no ny atrehan'ny monument ny zavaniseho tamin'izany fotoana zany ary faty ny kararana tsisy ohatry zany a inona ny dikan'izany fifidianana nahatonga an'izany ary ahititry tapatsika kely vetivety etoizitsika keo ry namana Olivera Kotovaza alefaso raha mity alefaso i député fidèle miainao ny miara-manonja ato radio miara-manonja tsy tafiditra alefaso toy izy ihany atsika aloha raha namana zay zany a le zava-nisy tamin'ny 71 ny tanora ankehitriny tsy nahafantatra an'izany tantara tsara patsihivina mihitsy zay zany tantara zany ya ny 72 a dia valifaty ny 71 mba ho fantatrareo tsara zany le izy ara-tantara fa valifaty ny 71 ny 72 satria reo mpitolona monument no nanomana niaraka tamin'ny mpianatra nanao ny 72 raha mampahatsiahy fotsiny a hoe ny président national ny antoko MFM Manantafy Rakotondrina dia mpitarika monument izy tamin'izany a fa tsy MFM akory zay zany tokony ho fantatra zay valifaty zay teo amin'ny tantara ary mbola fifidianana moa zany niteraka an'izany mbo ampatsahiviko ve ny tamin'ny 91 zay fifidianana tamin'ny 89 tsy nahafapoa no niteraka ny raharany 91 ho ampatsahiviko ve ny tamin'ny 2002 zay tsy fanekena fampitoviana voka-pifidianana fampitoviana procès verbal nahatonga ny premier tour de vite fifidianana nahatonga niny raharany 2002 iny ary torak'izay foana mifandehany zany ka za zany raha mampatsian'zay resak'izay a dia tsy ho hitanareo amin'ny fanazavanay amin'ny alatsinainy zay fanazavana raisiko zay a fa no hitanareo amin'ny alatsinainy zany a dia ireo ny zava-nisy teto tamin'ny fifidianana nanomboka tamin'ny 2024 a ka hatramin'izao ny fisiny ireny atao hoe doublon reny zay zany a
no mazava-dehibe ny ary anazavako andry hoe alabato ny doublon de tsotra ihany raha olo manao matematika zany na manao probabilité de raha fotsiny hoe manana urne ianao manana bolla ataontsika hoe menamena 30 ao de misy mangamanga ka hoe folo ao anatiny de misy bolla tamina glace zany hoe bolla ihany le izy fa la glace any amin'ny fitopolo ao anatiny ao alefatsika kely am'izay député fidèle fa tafiditra ao izy azafady manapakaina député sénateur miarabantsika rehetra mpanaraka ny miara-manonja ary mialatsiny amin'ny olona rakotovazaha Olivier satria asa manapaka ary tapatapaka le izy teo noho ny antony ara teknika zany antony ara teknika honorable Antra Zafimanatsoa no mahatonga zavatra nataonareo teo ny zavatra tsikatra zany ary voany resaka ny Asolomavoaka Antra Zafimanatsoa dia misy voyage enjana be mihitsy mahazo an'ilay maridefo zany mazava ho azy moa fa ny miara-manonja zany tsy maintsy hoe misy maridefo iaingana dia rehefa ilay maridefo iaingana no tifirina an'ilay voyage dia ireo maridefo rehetra mandray zany hoe le onjam-peo rehetra mandray an'ilay fandarana dia mitovy amin'ny kalitao an'ilay onjam-peo ivoahan'ilay fandarana voalohany andraisana azy avokoa ny feo mivoaka rehetra any sao de gakinareo hoe mety hivadika ato amin'ny onjam-peo ray ato mivadika ato rehefa ohatra ka misy an'ilay manelina be le brouillage ato amin'ilay anake fa mitovy daholo io zany satria ilay onjam-peo fototra ivoahan'ilay fandarana mihitsy no tifirina zareo amin'ilay brouillage dia tratra daholo zany ny ambiny ary zany hoe fomba fiady efa tany amin'ny 5 nefa nisy an'izany ary niady tamin'izany zay tamin'izany fotoana zany ary eto izy toma conseil de tompona andraikitra miaraka amin'ny fitondram-panjakana fa zany ny zavatra niadina tamin'ny 5 ny fisian'ny brouillage nandreraka be tamin'ny fandarana ary tena hoe nanaovana sakatsy voalavo raha zay ny azo ilazana azy tamin'ny alalana teknisianina niara-ny asa tao amin'ny vivata amin'izany fotoana zany no nisoroana nyreny fanaovana brouillage reny io moa dia fitaovana ihany koa fitaovana teknika ohatra ny ampiasaintsika ihany entina manao azy ary tsy de tena sarotra le izy fa le toe-tsaina zany no mila ahitsy ao anatiny dia ny hoe zoan'ny olona ny mahazo vaovao ary ao anatin'ny tany demokratika tsika dia mila manaja an'izay fanehoan-kevitra sy manaja ihany koa tsy fitoviam-pijery mikasika ny raharaham-pirenena voatra kely le izy teo amin'ny anjara fitenena ny olona rakotovazaha fa nandritra ny fitenena ny Asolomavoaka Antra Zafimanatsoa dia tena sarotra be ny enona n'ilay feo zany dia miandry ray tsika izy dia andrasany ray tapitra dia vao miverina ohatra ny Asolomavoaka Antra Zafimanatsoa dia riatany ray satria misy fotoana izy io manko eto zareo findrafindra toerana zany rehefa tokotokony lokalizenao zany hoe eto le brouillage miainga dia mifindra toerana kely izy mifindra toerana ray dia eto ray izy mitivitra ohatran rehefa mamany zany tokony ho hita lay toerana misy azy hoe aveto izy no mitivitra an'izy dia mifindra kely izy ary zay antony zay moa antony efa mahatonga atsika ty nandritra ny nanomboantsika ty fandarana ty dia efa miainky io brouillage io ary manara-maso zareo tsika ao anatin'izay dia mety mailo ao anatin'izay dia mikisakisaka ka zay zavatra zay zany titsika tsindrina ao anatin'izy hoe toe-tsaina efa lozany toetrandro zany manao brouillage ny fréquence zany efa tsy amin'izao andro iainantsika izao tsony raha ohatra ka manana hevitra hafa ivelan'ilay resahanay eto amin'ny miara-manonjy nareo dia hoeto ny hevitrareo manazavana reseo lahatra le vahoaka hanaiky fa marina ny anareo ary diso ny entinay fa raha ohatra ka tsy manan-kevitra nareo dia aloha le vahoaka iaino ny marina dia anjarany no misafidy ao anatin'izay hoe ny hevitra izany marina ny hevitra izany tokony arahana inona no fampitam-baovao tokony raisiny sy tokony fantany manoloana ny zava-misy eto amin'ity firenena ty zay zany mahatonga na niditra tampoka ato anatin'ity fandara ty alako tsiny amin'ny olona rakotovazaha zay tena mitondra aloha hevitra mahafinaritra ary tena mahaliana tokoa indrindra fa ho an'ny mpanaraka atsika mikasika ny resaka doublon sy resaka fifidianana fa tsy maintsy manazavy tsika zany no izay antony zay ary ampitaiko foana efa nisy io tamin'ny 5 efa niainantsika io ary mahatory tsapatsika izy tamin'izany fotoana zany fa tsy mety
dia nitsangantsika dia aza mamerina ny zavatra tsy mety re tompoka azafady indrindra fa zay tsy mampivoatra n'ilay firenena ny teo ihany ny teo zavatra nanankianantsika fitorana teo aloha dia averinareo ay mety any izy rehefa nareo manao azy koa dia aza miditra amin'izany sehatra zany a fa andao tsika hanao lalao madio vahoaka ny lalao maloto antarany vahoaka no misaina ary ny vahoaka efa afaka misaina afaka mandanjalanja afaka mamakafaka ny zavatra rehetra misy eto amin'ny firenena fa aza barabaraitsika ilay vahoaka fa aleo izy safidy malalaka ary iainy malalaka ny zavatra tokony ho fantany a dia zay a no ilazantsika an'izay hoe misy manao fanahinina manao brouillage n'ilay fréquence amin'izao fotoana izao a mba tsy hahafahan'ny olona manaraka tsara amina feo madio a an'ity miara-manonja ity fa itsika miezaka ihany a amin'ny lafiny ara-teknika zany hijery koa hoe avy aiza miainka io satria fakahaitsika io tsy hafa za zao fa niaraka taminareo tao haiko zavatra narary atsika ary haiko zavatra fantatsika hoe tsy mety ary haiko hoe ohatry ny ahoana koa fomba fanao dia zay zavatra zay a no mahatongana amin'ny teny hoe aleo ilamina ataovy moramora ihany fa fahefana nampitra amin'ny vahoaka io fahefana aminareo a azy hitondrana ara-tsipana fa aloha tsika miasa am-pilaminana ary miasa amin'ny fomadio zay zany ihany zavatra teneniko a fa mifakahay ho atsika io averiko foana zay mifakahay tsika io fa oka mba tsy hanao lalao maloto a amin'ity resaka serasera ty fa ataovy lalao madio fa tsika samy nomen'Andriamanitra tombon-dahany fa iza manao amin'ity tontolo ny serasera ty dia andao samy ampiasa an'izany a amin'ny mangarara amin'ny alalan'ny fomba demokratika sy amin'ny alalan'ny fahalalahany fanehoan-kevitra akasitraka anareo menada sy ireo namana rehetra efa ao anatin'ny antenne amin'izao fotoana izao a zay anoy an'izay miara-monina zay fa tsy tsetsatsiaritra ny dirako taminy a ialako tsiny fa nanapa-teny nanapa-kaina Jokbel olona Olivier Kotovaza makasitraka anareo rehetra dia misaotra anao député fidèle nampitan'izay havatra zay fa fantatritsika nge hoe zay ny fomba fiasan'ireo olona reo e ary matoa izy manao an'izany dia matahotra nyity radio miara-manonja ty kanefa zany tsy mampiemitra atsika ary ty zavatra resahany l'olona Olivier Kotovaza ty a bomba be ho an'zareo ty akoatra ny zavatra lesaitsika isan'andro eto a tsy maninona aleo izy brouillé any fa io misy ireo diffusion tsy maintsy isy foana ny famerenana n'ity émission ty a ka tsika fotsiny teny hoe samy mosorany renomenaka tsika dia fakahita eto satria firenena iombonany ty tsy anareo rery ty ary tsy zay tianareo ataona atao eto amin'ity firenena ty ndao toizy ny resatsika teo sénateur Olivier ia misaotra ramatoa Solombavam-bahoaka tsisy ny namana fidèle zava-dehibe tokoa le nilazanao an'izany fisehon-javatra zany amin'ny brouillage fanitsakasana démocratie zany ary tsika tsy makasitraka an'izany zay indrindra nananganantsika ny collectif de parlementaire zay tsika asianao raha teo moa no mitondra ny an'izany collectif de parlementaire zany a mbola ao anatin'ny asa zay andreketantsika ny mikasika an'izany ary isaorananao a ny nanao an'izay fanamarian'izay ny fanazavana no raisiko teo a no averiko indray mandeha mandraisy ianareo a vata misy kanety 30 menamena de kanety mangamanga 10 dia mametraha karazana kanety fa vita amina la glace misy 70 30 apina 70 apina 10 de manome 100 raha manao kajy zany de firy ny probabilité azahoana kanety menamena de fantatra hoe 30 zaraina 100 fa izao rehefa otsakotsana ilay vata satria la glace no ao ireo zany le doublon lasa rano a de mitsika ary ambany ery sisa tavela zany a kanety menamena 30 sy mangamanga 10 raha atao zany kajy dia mahazo ray probabilité azahoana menamena zany de fantatra fa 30 zaraina 70 ny anankiray zany 30% ny anankiray 75% mazava ho azy fa 75% mandresy zay a ny tsy mapety an'io doublon io ary zay no anaovako fanomarianety ny doublon tompoka tsy voatery mifidy fa anetsemana ny olona zay ahihina fa tsy fidy ny teny ka ohatra ny la glace izy io a rehefa otsakotranao de lasa rano a mitsika ary ambany ery a fa ilay menamena sy le mangamanga sisa ao anatiny ao zay zany a fanamariana be dehibe ny zavatra ho aseho zany
tia moa le rapport moa zany afa mihitsy aloha le hoe tena hoe anatrika fahito moa zany a fampilazana fotsiny fa ça va faire l'effet ça va faire l'effet d'une bombe ry zavatra nataonareo reto a ary isaorana anareo zany fanentanana fotsiny no ataontsika hoe manaraka tsara ny radio miara-manonja eto ary ny fanatrehana n'io zavatra nataonareo io a dia ahafahana mahafantatra ny zavatra marina ao anatin'io fa io moa mbola voizitsika eto amin'ity radio miara-manonja ty a dia ho hitantsika eo fa matolo zany hoe manomboka efa nanao brouillage foana ry zareo tsy ete mihitsy izy anidy vavany mpanohitra ka tsy vitanareo aloha zany tsy vitanareo zany fa zao fotsiny hoe androany mety mahavitanareo dia mba falifaly fa rapitso tsy fantatrareo inge le anjohanareo e zay foana le adino eto toiziko kely le mikasika ny zavatra mitranga anatin'ny sena ao averiko eo zany averiko ihany zany na dia atao tohinina raha ny androm-panjakana zay tokony androm-panjakana mendrika ohatr'ireny dia le fitondram-panjakana no hafa baraka sy mibiridana eo anatrehan'ny vahoaka sy izao tontolo zao zao mivoaka ny marina mikasika nyity doublon mikasika ny famonon'olona tany ny zavatra rehetrarehetra tena ratsy nataonareo ny fampidirana ny fitaovam-piadiana mahery vaika antsokosoko marobe fa toiziko ao anatin'izay ihany a fampitambavao androany dia misy le ataontsika hoe ataony rehetra hoe mpitsoponenana avy any atsimo ianao moa avy any atsimo raha teo sénateur Olivier fantatrao tsara fa marary zany hoe tratry ny kere zany misy fifindramonina avy any atsimo miakito makaty miakatra ty andrenivohitra na ny mitoerana hafa dia ao a Iorombe ao amin'le antampony Kalamainty feno olona marobe zany eo a dia lazay ny tompon'andraikitra any toerana indray fa dia hoe ny mpanohitra indray no mampiakatra an'ireo olona reo a higrevy dia efa lany enatra sy tsisy lazaina intsony ireo a tsy manana argumentation na argument intsony dia niteniteny foana amin'ilay tsy fahaiza mitantana ataonareo fampitavaovao anankiray ihany koa izay azonay a dia misy sambo anankiray mbola jerena moa ina moa ny anaran'le sambo io a dia nitondra vary le lazaina fanafarany fitondram-panjakana le anisany le 450 tonnes andanina ny devise ny vola malagasy ary tafiditra amin'ilay tsy fahaiza mitantana ihany koa le izy tsy fijonjovana an'le tantsapamokatra dia io sambo io a efa nametraka tonga tao Tomasina tamin'ny herinandro nametraka vary tao a dia niala tao a dia nikisaka indray any tokony anatitra vary any Tuliara efa herinandro zay no en rade na mouillage le sambo io miodikodina mieny amin'ny sisisisiny tsy afaka miakoste satria tsy mety manantona tsy mety miakoste ny kapitaine Tsambo inona ny antony misy vary nefa tokony ho apetraka ao Tuliara dia tsy mety ametraka tsy mety anantona tsy mety akoste le kapitaine Tsambo satria ny antony tsy voalovola le vary hatramintsika zao tika miteny zao le fournisseur ny vary zany zay nafara fitondram-panjakana dia tsy voalovola le tany Tomasina efa tafapetraka mbola tsy voalovola dia mila ny vola lolo izy zay vao ametraka andreo vary eo fa sao dia hoe tafapetraka ny vary dia miala maina indray sanatria ohatra ny avy nandevina lika indray koa miala maina ihany koa dia zay le fitondram-panjakana zany miaina amin'ny alahelom-bahoaka sy nitrosan'ny olona fournisseur ny ivelany ihany anika tsy atokisan'ny olona tsony le crédibilité ny vary ilaina ho an'le vahoaka kere fa ny volan'olona tsy alohanao ianao zany te azo bojo fotsiny a dia mamitaka vahoaka zay le mbola incompétence resantsika tafiditra ao anatin'izay le iverenako le confinement le resaka le fisamborana olona sy fampilalovana maloto ny olona ty tsika rehetra dia samy miaro ny tenantsika fa averintsika tsisy base légale ianareo tsisy état d'urgence anotenenina teto état d'urgence sanitaire ka afahanareo misambotra olona sy manasazy ny olona ary mampihinana maloto sy malao maloto hiala amin'ny covid-19 nanaovana masque fa ampilalovinareo maloto azo aretina hafa indray le olona zay zany miteny hoe rehefa tsy hainareo le zavatra dia mela daholo eo e aloha anaovan'ny olona mahay anazy aloha anaovan'ny olona manam-pahendry anazy any amin'ny saina fa tsy manao ohatr'izany daholo fa tena raha hitranonareo tena incompétent
sahony zany ry député Rodin zay efa tonga eto koa arabaitsika aye miaraba tsika menaka miaraba technicien na miaraba tsika vahoaka malagasy na avany vilany manaraka ny ty fandarana miara-manonja ty tena miara-manonja tokoa satria tsy menaka miara-manonja satria mimenamena dozy jerena menitra iantra omaly a memafampana ny vahoaka satria na masoandra rehefa midanika mafy loatra potika dolo fambolem-bahoaka rehefa izy moa no midanika ohatran'io dia mitsonika dozy zeriserera dia io tsika zany ady amin'izy isao raha namana fidela nampatsiako teo a fa misy zavatra tonga atao tsaiky tamiko namana fidela tamin'izany raha nitolona tamiko zany olo-dehibe zany azy rehetra nitolona ka naino an'ity phrase ty a avy amin'izay ray aman-dreny zay lehibe tao maramila tao izy zay dia ozy izy hoe tsy nivoainy masika ozy a fa ny zanak'ondry ny timoron-drano timoron-drano nareo areto mampitandrina oka rery fanjakano ianareo fanjakana aiza dia milalao moron-drano fa le voainy masitsika ihany efa me masika ka zay no mahatonga an'izy zany hoe rehefa reo nona ianareo nefa ty mitarika zava-doza amin'ny fanaovana ny tiraramagnolody ty hoanao tompona radio na izy ianao na izy rehefa tsy netiny ny rahana tamin'ny fitondrana mivadia ameo vaovao tsara le vahoaka hoentiny iainana anatsarana ny fiainany fa izany tapify ary izay manimba zavatr'olona fa io nge ny iainana foana teto e ka zay nataoko hoe hoanao mpitondra fanjakana anaro le akizy teneno izy tsy mety io fa io ihany nafaty teto io ndray nareo tonga amin'ny ataonareo io nge lalovana iranantananareo fa ila be ny lalovana tamin'izany io koa sénateur Rakotovaza niaraka tanytolona tamin'izany fa io nefa tsinao le teny omena an'le vahoaka hoe teny omena ho any zay ny any aminay any ambanivohitra le afatra omena ny tantsara omena mpatsaka tsy maintsy tonga ny tanàna io na ahodinao iny na tapahanao fil tsy maintsy tonga an'io dia io zay no amezako sao itenenako ny namana fidela hoe matokisa mino fotsiny ihany fa io tsy maintsy efa tonga ny tanàna arainy vahoaka manavaka ny tsy farifary covid-19 manafatra ohatrany taitra be tamin'ny zavatra ty monsieur le ministre ny fahasalamana vao napetraka tao ianao dia zay ny fanambonao tamin'ny zavatra nisy hoe tsy miveriny eto Madagasikara ntsony a izany valana retiny zany zay ny teninao tadidiko tsara mbola anatin'ny oronapeo zany de gaga nefa ankehitriny sokafana daonay reto fitahirizana rehetrarehetra maraha rehetrarehetra sa mbola hivirina io le tatra zao andeny to amin'ny sénat mikasika vola lany sy zavatra lany tamin'izany entonay mbola hitaditrosa akany aninona ndray zay aloha fantrosana no ratification tao amin'ny assemblée nationale hitrosa fitsaiko izy be de be ho an'ny voaka malagasy dia mbola zay zany izy hoe inona metimety indray andy hitrosa indray zany ny teo a tsy hitanavanazy miratsy voaloha efapolo taona dia ampinaninao indray le malagasy kely a hoe misy zao ndray ihany fa eonao ny teny fa tsisy valana retina toy ty Madagasikara ny filoperery am'laha zany hoe foanana dolo ny d'urgence sanitaire dia makany aninona maty misy zavatra mampalahelo dia ho afarako ny voaka malagasy fa tsoa dia verina ohatran'izay a satria nisy fitenenina be ny tanàna hoe matahotra nidirany reto avy sao dia matahotra ny reto olona mihina-paraka zay manko fiteninareo azy eo amin'ny fitondranao hoe matahotra voaingana tao amin'ny radio vavy anankiray hoe mipina-paraky ka reny olona reny le malagasy ampijalinareo miaina mikiran'elona miara-marabary reny ny fiainany mihina-paraky ka raha ireny atahoranao hiakatra anatananarivo tomo a misy tomobile be dia be eo aminareo batomo izy dia ampidirina mamasina dia meo sakafo olo reo mbo velona fa mijaly fa dia apetrao aloha ampiasao mamasina hinanakanina hinanan'ireo sakafo tomondreo ampandovina akory raha tena fitonananareo ampitonavana kory na ariary ary fa tonga dia hoe firy le olona mitandavana any atsimoany a entina amin'ny tomobile ampidirina mamasina dia ao izy mekanina rehefa voky izy a mio azy am'izay nitoerana andianana hoe ho any aninina izy na ho any aninina todika eto tamin'izay zavatra zay sao dia mbola zay ny ditavinareo raha ohatra ka tsy ampy ny budget anatananarivo ay ampidirina fanadiovana tatatra sy pobelina ny olona sao dia miverina tamin'ny andro ny premier république ka hoe zay tsy nalokara rehetrrehetra dia asio manala tsikafokafo ny ao anosy sao dia sanatry mivava oka lahy
tsy veriny zany karaha tsy voaloha ny olona sinao manala ny tikavokavo satria tsisy budget nalala ny tikavokavony to dia tsisy budget koa Antananarivo a tsy ampy ny vola ety miasa tsy hita le 50 millions tsy haiko lazaina fa tany filoham-pirenena entina natsarana ny Antananarivo a zany hoe niangarana mihitsy le mera dia ity zany hoe inona mipaikady tonga dia nareo io moa vajatra fampiasana mpitandro filaminana dia ampiasainareo ampiteneny tonga dia tenenina ngava tsy misy assemblée zany tsy sénat zany sénat reo fandravana dia ampinahany fotsiny eo reo aloha zay hita eny dia aseo ampidirana anaty kameo dia rehefa asy-makariananina manala an'izao manala tatatra sy manala malotona Antananarivo fa tsisy volanaovana andreo fa hoavy fa varany todika marimarary ihany ny fo tao anatin'ny herinandro tapabolana zay nitolona ny tena tao anaty 73 député hitodika aminareo rehetrarehetra mpitondra mpakaranondranondreo reo mpisolelakisindreo fa teo amin'ny trésime daholo ianareo mitondra am'izao fotoana na ny rehetrarehetra mpitondra teo ianareo a nanaraka atao an-damosina teo zay moa tsy nalala fa dia mpatsorana hoe tolony tia anatsarana fiainam-bahoaka ho any ty Madagasikara mahantra mampalahelo itikatra zavatra hafa no entinareo ankehitriny a dia marary ny fo marary ny saina ho an'ny tolona namako ho an'ny vahoaka ny tenenako nyity hoe ny tolony reo mpampianatra ireo ny asy reo mpampianatra ireo nalaitsika nareo mpitona fanjakana nanongo ampanjakana zay tsy nieritreritra nanongo ampanjakana nareo nieritry ay ty ataonareo ty a anonganana n'le fitondrana teo aloha teo tamin'ny président Irajomampianana zany nentinareo anaovana andreo dia nilalaovinareo le mpampianatra dia reto mpampianatra eto amin'izao fotoana nareo nge manana ligne budgétaire daholo na ny mpitandra filaminana na maramila na ny jandarme entina mampiditra recrutement anarivo tsy haiko tsony ny maramila ny akmila mananizy ny ary androy be reo mpiasa mpanjakana rehetra eo a rehefa vita ny fianarany dia mahazo fa maninona le mpampianatra no atao azalampo tahaka nyreny so dia adinonareo rehetrarehetra reo mpitandro filaminana ary reo rehetrarehetra eo ialako tsy fa tsy hita maramila fa nareo reo neky reo mpampianatra eo nazaonareo an'io toerana iasanareo mandeha rehetrarehetra any ambanivohitra ka azaonareo akantsarata reny reo mpampianatra eo nampianatra anareo tena mahelo tena mampalahelo ny teneniko zany hoe mahita an'leky izy fa maninona izy no nataonao tsy haiko le izy hoe ianao mpitandro filaminana nampianariny a dia reny nanaovana azy azalambo irany tanàna bomba lacrymogène reo agny le nitolona nazaonareo nreo toerana reto amin'ny 13 mai niaraka tamin'ny 73 député reo a mba te hitovy atovy atsaitsika zany reo mpampianatra na nianatra reo ary niasa ny safidy ampianatra atsika mbola ny zanakareo reo mpitandro filaminana na izy ianao na iza dia tsy maintsy reo no ampianatra ny zanakao nefa reo tsy mba nahazo an'izany raha ny sitraponay za dia tao anatin'ny eritreromi fa tsy vitako tamin'ity hoe anao tolo-dalàna foany daholo mifampidirana resaka eo amin'ny sécurité zany na resaka mifampidirana miaramila na inona fa ny mpampianatra anao aloha mba hapetraka amaizy azy a mba hanasoa fa raha tsara tohana ny mpampianatra teneniko zany tsara tohana ny mpampianatra mahazo maizy azy ohatranareo rehetrarehetra manentsika azy reo tena milaza aminareo a fa tsisy dalo satria reny manabeany ambanivohitra tena mpampianatra reo a fa tsy le mpampianatra nataonareo hoe anendinana natao resaka politika hoe misy mety rafira maka fianakavian-drakotona rahabe ampidiro 200 dimanjato 300 dia amboary eo dia ataovy contrat telona dia ataovy taratasy izy eo fitao dia telo volana mody miasa eny tsy mahazo fa dia le karaha manontary ihany tapitra ndray no volana dia zay le ja malahelo aoka re apetrao a ho an'ireo mpampianatra eo a ny fanenjehana azy aloha izy mba hitolona mba hitovy aminareo mba hitovy karama aminareo zay ny ano angatahako hoe raisy fa mpampianatra fizotoana mba ohatriny ny karamany any ambanivohitra any raha ianareo reo nianatra nampianarina nalefa tany amin'ny sekoly nakany voaka avany a tiaramadaba mba ohatra reo ninareo raha-nda mitsy azo a mitokona tsy afaka mitokona nareo moa zay le izy zany foretra rehefa mba mitokona dabany karamandreo e karamadaba zany fotsimba akotry fa tsy mba fotsimbaritsory io ataona anovanareo azy menakavy a reo mpampianatra zeo na mpampianatra izy raha mpianatra izy dia zay ny azy zany tena nakarary ny foko tamin'ny terinandro zalahy fa tena tsy nahatato tsony a satria
ireo nalaina teny amin'ny 73 député hoanao teny amin'ny reo hoanareo mpitondra fanjakana de namitaka anay tamin'ireny nilaza fa hoe ireo nge fitaka daholo natao hoe raha vao ny CNI raha vao ny ACC zany nitakitsika ny teny amin'ny arabe nareo mihitsy no nitaka izany madame présidente mialatsiny afa najaina anao satria fidinay rehetrarehetra avereno a zay mitaka ny zavatra nitakina tany corruption zéro resaka risofisy zéro fa manjaka ianareo amin'ny fitondrana reo olona reo teneny reo fa azonao tenenina ohatrany teny amin'ny ACC teny amin'ny CCI teny mivady ameo ny afatra angedabe ny mpitondra fanjakana fa tsy ohatrany reny fanalambaraka tany amin'ny radio Rahavavy alina reny hoe ministra nasorona tany de vazavaza ministra kehitriny de renareo menakavy a lasa miady mampome alina fa hoe tsy ady tsy mahavita fa hoe tia nianatra tany an-da fa tsy nahavota menatra zero gasy le malagasy tena menatra nahavany be tsy anareo reragny mijeren'io avany rehetra mampalay le tonanareo le fireny zay ny tenenako hoe tsy mety raha ngaty le izy ogareto alô reo miara ya zay zany ny tenin'ny Solombavam-bahoaka voafity tany Arivonimamo ary pitary tolona satria tolona maromaro no natrehana député Rodin 4 mandat izy ary everina fa marary tokoa ny fo satria miatraika amin'ny tangorony fihetseham-pon'ny vahoaka rehetra ny Arivonimamo no lasa atao amin'ny Solombavam-bahoaka dia mahatonga azy miteny mahery sy miteny mahitsy tahaka an'izany ny fampianarana moa fantaritsika fa hatramizay io dia natao lohalarana ny repoblika voalohany a dia izy io ny lohalarana ny président repoblika koa moa dia mpampianatra tamin'izany fotoana izany a ary nanome endrika mazava ny fampianarana teto Madagasikara fantaritsika fa nananana izy azy ny sekolim-panjakana tamin'izany fotoana izany ary rehefa niditra repoblika faharoa teo tsika na ny repoblika nitarihany général Ramanantsoa dia fantaritsika fa ny MFM no tena ansahana ny fampianarana teto Madagasikara ary nametraka nyzany fampianarana zany mba hitovy lenta farafaratsiny dia taitra moa ny arema rehefa tonga dia nilaza hoe tsy izy tsony ny raharaha fa aloha atao arema am'izay no mitantana ny fampianarana dia fantarisika tamin'izany fotoana zany fa ny tenako zao mbo anisany nahazo tombon-dahiny ny amin'ilay concours ho an'ny mpianatra any amin'ny sekoly privé eo anelanelany 6e mankahatramin'ny 3e concours de niveau ny anaran'izany ary zay ny netombohan'le fampianarana isakariva ny MFM namorona an'izany le maimaim-pony isakariva mametraka mba ho mahazo lenta ny mpianatra gasy tamin'izany fotoana izany foana moa zany rehefa tonga ny arémaisation tamin'ny lafiny fampianarana tiako idirana ihany l'olona rakoto vazaha Olivier ny asa lehibe nataonareo tao amin'ny Sénat tao miandry an'izany ny vahoaka ary everika fa misy indraimbava vitsivitsy tokony mbola ho azavaina mikasika an'io asa lehibe nataony Vaumiera commission d'enquête tao amin'ny Sénat io ya izy moa zany efa lazaiko teo ihany ny tena hoe fanadihadiana natao ary amin'ny alatsanainy avy zao zany ny tena amosahana ny tena zavatra natao tao anatin'ireo ahitana le proof rehetrarehetra atsipiriany mikasika an'ireo zavatra anakefatra ireo iny moa zany eo ihany fa saiko hoe noararotiko ny resahana zany tafiditra ao anatin'ny resaka Covid ity satria tsy Covid akory ny zavatra niseho tany atsimo fa nisy vola ny raisitsika avy any ivelany amatsiana ny amena ara-pahasalamana teto fa tsy nisitraka an'izany le tany atsimo za zany mahafantatra tsara le any atsimo satria za tsy navy any tamin'ny fahakeloko tsy nahalalan'izany kere zany zay tsy nisy loatra zany kere zany fa ny aratsy hatrany zany ny fahasimban'ny tontolo iainana
eo ny fiompiana sy ny sisa eo ihany koa zany ny érosion éolienne amin'ny faritra atsimo iny tsofiny rivotra ny fasika dia tototra ao ambany fasika daholo ny tany mahavokatra zany resaka rehetrarehetra zany misy programme tokony apetraka ny vahaolana tamin'ny neritreretina hoe hivoaka tao anatin'izay moa zany le hoe ny fisiny QMM tatia Fort Dauphin ary ny fanamboaran-dalana tamin'ny mampatsiahany zay satria tamin'ny 7 sy 4 arivo na tamin'ny 8 sy 4 arivo tany hoany no efa nahitana lalam-bola anamboarana ny lalana mampifandray ny Tuléar sy Fort Dauphin aty amin'ny RN10 zany sy mampifandray ny Osy sy Fort Dauphin amin'ny alalan'ny RN13 fa noho ny fanonganam-panjakana ny siro tamin'ny 2009 zany votsotra daholo ny famatsim-bola tokony anaovana azy zao zany mipetraka le resaka hoe ny président moa milaza fa raha tsy manomboka ny asa janvier de hialy izy efa le firy tsika zao efa 14 tsika zao mbola tsy manomboka ihany ny asa manao ny RN13 dia tokony efa mitrapelana am'izay sa ahoana ny fahitanareo an'izay ka io moa zany rehefa mahazo mamy io toerana io ary verika fa sarotra ny mbola azahoana an'izay satria ny force exécutoire rehetra ao anatin'ny fanjakana io ary rehefa tsy mahatsapa-tena ny vahoaka malagasy manoloana ny zavatra rehetra mitranga eto amin'ny fiainan'ny firenena dia ahosahirantsika tamina fahita lavitra avy any an-dafy maromaro io maraina io mandrakalina tena moka ny fahasiarana ny vahoaka ny atsimo fahasiarana ny vahoaka ny atsimo zany dia asehoandrareo fa mihinana voamadilo dia asiana ranona arzile mantsy ny filazany azy tapohana tanymanga zany ao anatin'ilay voamadilo dia iny zany no hoan'ny olona any atsimo ary avoaka ny télévision eran'izao tontolo zao ny zavatra misy amintsika miteny zao dia tonga any Tuléar ny sambo roa lehibe zay amatsy arabary iny faritra atsimony nosy iny efa vao Tomasina izy dia nametraka ny anjara kôta ny Tomasina zany amin'izany vary zany fa tsy nandoha vola amin'ny fanjakana malagasy dia efa ny Tomasina izy ary tsy mety miantsona mihitsy zareo raha tsy voaloha ny vola tany Tomasina ambaratsika fa omalitsika dia nilaza teto hoe io vary sy solotany io nge ao anatin'ny canal sy any amin'ny Océan Indien io efa ao reo vary reo fa zany hoe miandry ny commande fotsiny izy dia alefa n'le raharaha hoe fa manana ny fomba fiasa tena manara-penitra ny famatsiana ara-tsakafo sy ny famatsiana an'izao tontolo zao ary tsy andry avany Inde izy na avany Japon na fa efa ao daholo zany zavatra rehetrrehetra zany dia zany ny ilana n'le telefona Inmarsat le telefona satellite iny nge zany dikan'iny afahanao mahazo azy naiza naiza ny dikan'izany raha ohatra ka tsy azonareo zany reo sambo Vega Rose zay mitondra 17 000 tonnes sy ny Salizar zay mitondra 12 000 tonnes dia atsory zareo reo fa mijaly ny vahoaka malagasy mihinana an'izany voamadilo laroina tanymanga zany dia verika fa tsy mendrika ny vahoaka malagasy zany amin'izao fotoana zao dia mbola misy mihevitra indray hoe tsy mahazo miakatra mihoatra ny fianaratsoa ireo mpitsoponenan'ireo fa afody makany Tuléar any amin'izay toeram-ponenany ihany fa tsy mahazo miakatra tia Antananarivo fa iny ny disika reto monsieur le sénateur manoloana ny raharaha ny sénateur atsy anosy moa amintsika miteny zao araka ny nambaranareo teo dia efa misy sadiny efa miady sisiny manamboamboatra vatana mbola tsy misy fifidianana natao tsy mbola misokatra ny fitaom-pivorian'ny sénateur zany zay voalazany lalam-panorenana hoe rehefa formé zany hoe voatendry le olona enina dia reo efa lanireo tamin'ny fafitony volana janvier teo zany le sénateur élu dia afaka talata faharoa amin'ny fahavoriany zay rehetra zay no mivory ny Sénat
ka tsy mbola misy olona tokony heliny selotselona ao anatin'io sena io mbola mesure transitoire daholo ny ao anatin'io raha misy zavatra mitrango ao zany a dia andriamatoa rivo rakotovosy ny secrétaire général ny sena am'izao tsika miteny zao ny tompony antoka amin'ny zavatra mety mitrango ao ny sasany no ny tompoko am'izao tsika miteny zao efa manakipaka ny mokety eo am'izany trano vice président ny fianaratsoa zany efa mandoko efa miaraka amin'ny fitaovana rehetrrehetra ahafahana manamboatra an'izany amin'ny alalana inona no ahafahany manatanteraka an'izany everiko fa zany mihitsy ny le tena hoe raharahana jolamboto eo amin'ny fomba fitantanana ny raharaham-pirenena ary mampivarina kady ny fiainan'ny firenena everinareo moa fa io loolona io ange tsy hoe loolona feloolony io loolona io a mahazo agrément avy amin'ny firenena rehetra eran'izao tontolo zao rehefa mivoaka ny didimpanjakana hoe former ny bureau permanent vita ny raharaha rehetra tsy mbola misy fifidianana bureau permanent tompoko no mametraka hoe tia ny vice président ny fianaratsoa dia nahoana no zany ny zavatra hitranga eto Madagasikara amin'ny zavatra oatra zany dia ny ambassadeur rehetra tompoko rehefa maheno an'izany dia afatrana izy dia manakombona ny kalpahiny dia tsy manisy programma intsony mikasika amin'ny Madagasikara manoloana ny fifampirarahana iraisam-pirenena indrindra moa ny japonais zany tsy mahazaka an'izany mihitsy fa raha vao misy fofopofona zavatra maimbo tsy manara-dalàna mamofopofona barofo sy ny oatra zany a dia miala fotsiny izy a dia eo anao zany nefa ny sena araka mifahafantarantsika tamin'ny vaovao io sena lasa teo io a dia mifanerasera be dehibe tamin'ny japonais ary ny maka vaovao amin'ireo sénateur reo ange ireo chancellerie rehetra reo e zay mahafantatra an'izany hoe inona ny tena vaovao marinao anatin'io le androm-panjakana io nareo no azo lazaina hoe assemblée manao ny équilibrisme eo amin'ny mpitondra fanjakana sy ny mpanao lalàna eto Madagasikara tsy fantatro monsieur Olivier Rakotovazara manaraka ny fenitra ny zavatra atao amin'izao zavatra ataotsika feno barofo zao misaotra indrindra andriamatoa Ndrenjato minisitry ny serasera teo aloha mikasika nyzay resaka loolona zay ny lolona nge ny senangy loolona ny resaky fa tsy lomboto e tsy barofo e tsy amboletry ka zay a maneo endrika ratsy ho an'ny firenena ny fisehoan-javatra oatra zany ino moa andraikitry ny mpitondra fanjakana am'izao andraikitry n'ilay lolona nanao an'izany koa moa ny misedra ny olona sy ny vahoaka zay ny fidy fa mbola manaprofo ihany a ny vokatra azo amin'ny doublon nge zany zavatra zany satria misy faniraisany daholo zany resaka tsy amin'ny resaka famatsim-bola covid ia hitafiditra ao daholo zany dodina n'inona moa ina mahadodiny ina mahamaiky ao anatin'izao zavatra zao zay zany no ataoko hoe mampalahelo ny fisehoan-javatra fa za zany dia mino fa ny vahoaka anana ny fandraisana andraikitra mifanitsy amin'izay satria raha ny fanazavana zay nataoko ary mbola ho ataonay amin'ny alatsinainy zany a dia nisy a ny fandraisana fahefana amin'ny alalan'ny fifidianana tsy madio teto amin'ny firenena ty andratsira moa zany no atao teto ny arahana tamin'ny sénateur Olivier Rakotovazara fa dia manentana ny olona zany satria conférence publique io atao amin'ny sénat io zany a amin'ny alatsinaino av'izao a dia tokony samy ahenontsika tsika menakavy ary tokony fanotrina amina zavatra tahaka zany satria zany no atao hoe tavan-dralahy mandranitra ny tavan-dralahy ary mampalahelo no mahazo ireto vahoaka any atsimo reto amintsika miteny zao satria dia tena tratran'ny antsojay ny eto Antananarivo renivohitra moa dia fantatritsika fa efa kere koa nge ny eto Antananarivo renivohitra ritra ny renirano kopa mbola tsy nitranga zany ritra ny renirano sisony ritra ny renirano mamba
reo nefa no lalandra mampitempo ny fiarahamonina akapobeny eto amin'ity Antananarivo renivohitra ity anjaratsika no mandinika an'izany vahoaka malagasy manoloana indrindra ny zavatra hafahafa be mitranga eto Madagasikara amintsika miteny zao averina indray mandeha fa tsy mety miantsona ireo sambo roa lehibe zay efa ny Toliara amin'izao fotoana zao anatitra ny Kota Ambarany ny province Toliara noho ny fanjakana malagasy tsy mandoa vola ary io le paipaikan'ny fanjakana malagasy io tsy hoe ny mpamatsy vola eto Madagasikara ihany ny grossiste eto Madagasikara ihany no tsy alohan'ny vola zany fa ny tompony entana mivantana mihitsy manatitra ny vary tokony ho an'ny vahoaka malagasy dia raha be no afahana amin'izany no afahana manam-porofo fa manomboka zao dia tsy kilangalanga ny resahana eto amin'ity miara-manonjy ity tsy kilangalanga ny resaky ny fanoherana eto Madagasikara ny fanoherana eto Madagasikara dia fanilaza fa hoe lehilahy io fanjakana io raha afaka miala amin'ny cessation de paiement ny antony zany rehetrarehetra zany ange efa endrikendriky ny cessation de paiement dolidolo zany zavatra mitranga eto Madagasikara zany ohatra tena am'izao tsika aloha zany dia tsy afaka mampiasa vola ny loi de finance initiale zany io fanjakana io raha tsy any akaikaiky ny volana mars zany fa mbola lay avance no ataony 1/12e zay avance zay dia tsy mahafohy vola zany ny fanjakana amintsika miteny zao hoe mba ho prioritaire ny social-mbahoaka eto Madagasikara fa angamba ny fond caisse noire angamba efa tonga dia misy makambongadym-beny any amin'ireo trésorerie principal rehetra mba ahafahana manao ny politika ary fantaritsika fa io le fanoranana tsokisokony volamena eto Madagasikara io dia ho avy moa mifanadihadiana lalina amin'ny fomba ahafahana mijery marina ny zava-mitranga ao anatin'izany rehetrarehetra zany fa tsy anelakelan-trano ohatra zany ny fomba hitondrana ny fanjakana rehefa mitondra fanjakana dia mitondra fanjakana araky ny endrika feno ary fantaritsika izany tamin'ny président Marc Ravalomanana mitondra fanjakana nge ny banque mondiale mihitsy ny manome vola hoe inona ny problème nareo voatra miafiafy reo solontenan'ny Madagasikara mandeha makany an-dafy izy etsetretsetra tia ny vola banque mondiale mihitsy ny manome vola tamin'izany fotoana zany inona ny tokony andrandrana n'le vahoaka malagasy mpianatra dia ny banque mondiale manome vola manao déblocage afahana tena nanome endreny kit scolaire sy ny etsetretsetra reny ary atserovan'ny olona ny président Marc Ravalomanana reny kit scolaire reny rehefa miady hevitra politika ianao dia rehefa miresaka kit scolaire ny olona dia miala ho azy ery ianao satria zay no Marc Ravalomanana dia isika moa zany efa eto ihany koa ny namana tahiry faniry dia irika zahay hiarifanotrona amin'izao miara-manonjy zao inona ny mbola azo ambara manoloana tsy fetezana rehetrarehetra mitranga eto Madagasikara ia dia mamerina ny fiarabana ho atsika izay mihaino ny radio miara-manonjy amin'izao fotoana izao any amin'ny sehatra rehetra zay misy atsika ary ireo maniaraka ihany koa zany amin'ny alalan'ny Facebook sy ireo zay fomba rehetra zany ahafahana zany mba mikaroka ny vaovao zay zarainy radio miara-manonjy amin'izao fotoana izao misaotra Zokobe ministra Andrianjato name an'izay fitenenana izay ny zava-dehibe aloha zany alohan'ny tena hidirako anatin'ilay lohevitra zay fanresahanao teo dia hoe miditra amina Dola Makota zany ny fanjakana amin'izao fotoana izao miditra amina Kilalao Maloto raha ny fidirana tamin'ny antso Antarby izay nataony namana député fidèle teo dia ao anatin'izay hoe ahoana no hanelingelenana ity radio miara-manonjy ity ka tsy ahafahany rehetra tena mandray azy amin'ny antsipriany zay zava-boalazantsika ao anatin'ny ora roa anoany zany dia ny brouillage ka izany fomba mampanao izany dia efa ahitana ny taratra zany amin'izao fotoana izao namana Andrianjato sy Erika fa dia mangovotra mandrovotsy ny fanjakana ary mampiseho an'izay fahalemena izay eo anatrehan'ny zava-misy
sy eo anatrehany ihany koa ny fisakanana ny vahoaka tsy haharaba avao tsy ahafantatra ny zava-misy marina satria ny zavatra ambaratsika atao anatiny ty radio miara-manonja ity dia zava-dehibe tokoa tahaka n'izay nambarany Zokibe Andrianjato teo ohatra zay nanome ny vaovao mikasika ny vary zay tokony ho avy any amin'ny tapany antsinanana iny sy any amin'ny tapany atsimo zay tena mila fanampiana marobe mihitsy amin'izao fotoana izao satria dia efa ka extrême zany hoe efa tena mihoatra zay efa nieritreretina mihitsy ny zava-misy any atsimo satria raha misy ny azo lazaina fa tena foko na tena vahoaka atao anatin'izay firenena malagasy zay tena mitandro zay tena hoe maizy azy amina toerana misy azy izay na ny fombandrazana na ny fomba mampanao na ny fihavanana lehibe dia ny avana any Antsimonosy zany fa matoa izy ireo zay nanapa-kevitra hoe hiala amin'ny toerana misy azy ary handeha amina toerana hafa zay mety ahitany kokoa zay mety ho fivelomana zay dia efa extrême zany afaka noleferin'ireo namana ihany reo havana malagasy tany amin'izany faritra atsimo zany any ny insécurité satria dia mampolo taona maro no niainana an'izany hoe alatromby dahalo sisisa zany afaka niady amin'izany izy ireo nandritra mivanim-potoana maro fa am'izao fotoana izao tena hoe miala aminatin'ilay tanàna mihitsy ary de ndeha hamorona na ndeha hiazo tanàna vaovao voalaza ny lalam-pandrenona fa ara-dalàna izany kanefa eo anatrehan'ilay mahaolona dia mampangotsika zany lafin-javatra izany satria neverintsika de hoe ny vato tamin'ny taona 1874 tamin'ny fifidianana ho filoham-pirenena zay tena nahazon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao zay hoe fahafahana hitondra firenena izay satria nanodidina 80 ny farafambana ny vato tany amin'ireo distrika tany amin'iny faritra atsimo iny ny 90 nisy nanodidina ny 100 akory aza tamina fifidianana sasany dia tena nahatoky an'izao fitondram-panjakana izao ny vahoaka any atsimo kanefa dia io zany felakatemaina no azon'ny vahoaka any atsimo ny piscine olympique no veriny sasany fa ambony ny kanja manara-penitra ny veriny sasany fa ambony any amin'izany faritra atsimo zany mihoatra lavitra amin'izay mety hoe inona no vaholana maharitra satria dia efa ela no nisiny zany tsy fisindrano zany ary zay no nananganana ny AES efa ela no fantatsika fa tsy niodina ny dabara ary efa ela ihany koa no fantatsika fa tsy mahavokatra maina ny tany no zay hoe fivadibadian'ny toetrandro zay ka ny vaholana maritra ny verin'ny vahoaka sy ny mponina ny atsimo fa tsy vaholana mandalo hoe rehefa mandeha ohatran'izao ny fotoana ny ahitana ny faminina zany dia iny fa miazakazaka manome fotsimbary na mamenatra ara moa farany teo fa dia mangazo maina zay tsy misy rano andrahoana ary tsy misy charbon andrahoana azy no naroso tany atsimo de mampangotsika atsika zany rehetra izany ka zay ny azo ilazana amin'ilay fitenenana mandrakarivany hoe sendran'izay mpitondra tsy niomana hitondra fanjakana isika ka dia lasa subira le vahoaka malagasy victime le vahoaka malagasy amina situation ohatra amin'izao miresaka vary isika ary nambarany député Ianitra Razafimanatsosy ministra Andrianjato teo lo hoe misy vary zay tokony sitrahany vahoaka malagasy kanefa dia tsy tafapetraka raha ny tokony ho izy zay lafin-javatra izay erahantsika mahita ny zava-misy eto Antananarivo amin'izao fotoana izao 700 sy 800 ariary ny kapokany vary ary lay kapokany vary azo lazaina fa tena vary mena zay tena fihinany malagasy na dista na rojo sy ireo vary zay tena hoe mangamila sy ny sisa zany hitantsika zany kanefa de nanaovana fietsiketsehana tamin'ilay zile vaovao mihitsy ny hoe hetsika zay nitety am'ireny grossiste na nitety am'ireny toeram-pivarotana tsotra reny ny amin'ny hoe lafo loatra amin'ny vidin'ny vary ary dia noterena ireo mpivarotra apidina ny vary ho amin'ny vidiny 500 sy 500 ariary teo amin'iray na 2 andro teo ihany nahitana an'izay zavatra izay satria natahotra tsy mifanaraka amin'izay tena vidiny ividianany mpivarotra azy reny vary zay voarainy reny kanefa dia noterena hanaraka amin'ny vidiny zay noeritrereta ny fanjakana azy dia amin'izao fotoana izao zany hitantsika fa tsy voafehan'ny fanjakana lay ministry na le ministera ny indostrie sy mivarotra sy ny asa tanana mikao isika amin'ny fanafoezana azy lay fifehezana ny tontolo ara-barotra zay tonga tia mivalin-jato amin'izao fotoana izao ary eo ny olana
député anitra serika mikasika an'le hoe fanadiovana n'le dalina tsy fananana n'lay kasibosy satria misafidy lalana telo zany ny vahoaka malagasy rehefa nivoaky ny trano satria dimanjato ny eny an-tanana inona ary no atao ividianana kasibosy ve le dimanjato sa hanaovana friana taxi be zay tsy misy tapa-dalana sa hividianana vary raika apoka kanefa tsy mahazo vary raika apoka le dimanjato eny an-tanana tsika de mahita marobe am'izao fotoana zao fa de misy vahoaka mivoaky ny trano de mieritreritsika hoe reo vahoaka reo dia andeha hiasa etra ny fandehanana normal mieritreritsika fa reo vahoaka reo dia efa manana zay antondiany voan'ny trano kanefa amin'ny akamaroany ny zavatra hita eny amin'ny rafi-piarahamonina dia nianina androany tadiavina ravaka pitso satria mivelona mitrosa ny apahany sy ny akamaroany vahoaka malagasy am'izao fotoana zao ka manoloana zay safidy zay satria nambarany député anitra teo hoe tsisy cadre légal ary io dia mampametram-panontaniana inona moa ty travaux d'intérêt général ity ampanovina amin'ny vahoaka malagasy na misy aza izay hoe état d'urgence zay fa itsika aloha dia hatreto de tsy nahafantatra mihitsy hoe nandray décret mahakasika ny état d'urgence sanitaire ny fitondram-panjakana malagasy de manoloana an'izany inona no mety fanapahan-kevitra raisina manoloana an'le ny endrika satria raisina ho tsy fanajana ny zomaolo reny raisina ho endriky ny fanapara-pahefana ny zavatra ohatran'izany ary tsisy zay tsy mangotrika io isika satria isan'andro zany tsika am'izao fotoana izao raha tsy manisa ny skandale ataon'ny fitondram-panjakana dia manisa izay tsy fanarahan-dalàna ataon'ny fitondram-panjakana izay député ianitra tena marina de marina daholo zay voalazantsika zay ary namana erika koa eto manam-pilazaina mikasika an'izay milohany hitenenetsika ny zavatra manaraka ok mankasitraka misaotra nameny fitenenana ombako manana ny araba ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny izao fandarina miara-manonjy izao ankasitrahana fienany koa ireo vahoaka malagasy satria ny tena mandeha ny an-dalana eny de betsaka ny misaotra ary miafatra mihitsy ny hoe zao mba resah koa fa mampijalanay vahoaka malagasy misaotra an'Andriamanitra aloha no maly satria avoniohana solazany sasany faizindray no mivavaka ka nampilatsaka an'iny mampatsiahy kely fotsiny a ny tatitra nataon'ny banque mondiale nareo mpamatsy vola na ny mémorandum économique tamin'ny rotaona lasa de ny fampantsihivana ny fidonana tamin'izay no hoe ireto zavatra itelo reto no tsy maintsy lofosany izao fitondrana malagasy zao satria tena marefo ary tena latsaka ambany de ambany de ny sosialim-bahoaka indrindra ozy izy tamin'izay fa ny fambolem-bary ny faharoa de ny lalana satria rehefa miakatra mivokatra tsy maintsy ilainy io lalana io ary afahana mampandroso aingana mihitsy miala anatina krizy lalina noho izay sosialim-bahoaka tena latsaka lalina izay ny zava-nisy tamin'izay fotoan'izay raha ny tanina mboly vary ny fitondrana malagasy izay tao anatin'ny vely rano fahasiviny raha teo koa moa hoe mba ho mpanondrana isika fa tsy mpanafatra am'izao fotoan'izao fantatsika tsara aloha mizavatra fanondrana ataon'le fitondrana mbola resana iny reveo de volamena mahabe resaka io ny zana no resena lahatra ny tatsaha malagasy ambotro manjakana akaiky indrindra satria 7 kilometre de tana hoe andao io anaovana tanamasoandro saika hototofana anisan'ny velo halina izy voalohany indrindra ary anisan'ny fampatsihivana nataon'ny banque mondiale nareo mpamatsy volany hoe io aloha ny masoy voalohany io fambolem-bary io ny faharoa ny lalana de nanao karazana vely rano iny ihany koa ny hoe raha vao tsy vitako ny RN13 de tsy hanao politika itsony asa na coïncidence na inona fa niotsaka tamin'le tetezana irahana mahita mihitsy fa misy fiten'izay hoe même la nature se manifeste contre eux satria le voaka malagasy efa tena tifitry ny fahantrano tsy afaka miteny tsony tsy afaka manehevitra itsony ary ampitahorina izy hay roa de tsy matahotra satria mahatsiako tena ho tompona andraikitra mandohetra ara-dalàna noho izany mananjo izay zo voafaritra ny lampanorenana tsara ny hoe afaka mangataka n'izay tamberim-bidy na ilay promesse présidentielle zay na iny fampanantenana tao anatin'ny fampelezan-kevitra iny zo anay mihitsy zany no miteny ankehitra iny ny magaga de ty manambintana ilay fanjakana ka isaky ny misy zavatra mampijaly ny vahoaka ohatran'izao de mipotra kely barea de mandidia amin'ny barea daholo vera ilay zavatra olana fototra
miseho kely ny olana miseho ny olana ngeza be mihitsy moa zany dia mipotra ny covid-19 dia sauvé par le ganga foana fa cette fois-ci tena tafa ohatry ny mety kosa ilay izy maître Andra député adjaina tafa ohatry ny mety satria mampiteny mona tateraka mihitsy le tenin-jareo ny hoe mitodika amintsika ny mason'izao tontolo izao efa izao tontolo izao no ao Afrika atsimo amin'izao satria ao ny DGS eo ny la France zany ao ny Interpol sy ny CIA ao ny zareo japonais ny Afrika atsimo raha teo moa oui efa ao raha teo ka dia mitodika aty amintsika mihitsy mason'izao tontolo izao vao eo ny namana Zikobe Andrenjato ny nampatsiahany le hoe efa tenenina ny anatin'ny ainao manjery zao tontolo izao kere ao atsimo io ary tandremo efa miakatra eto Antananarivo ny kere izay ambetentsika foana ny tena mialatsiny fa ny sosialim-bahoaka io ny tena asina fanetanana mihitsy satria io ny kaikaiky mivoaka amin'ny tena miara-mianisan'andronandro eo tena miatraika amin'ny taolana mihitsy ny fiantraikany tsy fahaiza amin'ny tantana tsy fahaiza amin'ny tantana satria inona ny antony eno ihany ilay vola be fanampiana centaine 2 millions de dollars fa tsy misy mipaka any amin'ilay vahoaka na dia ny kely azy no ventiventesina atao anatin'ny fampelezan-kevitra ny hoe ataontsika ahoana ny mijery ny firenena ohatran'izao kanefa amin'izao fotoana izao tena pira lavitra mihitsy tsy ifitseo eto tany Soudan du Sud ny aorianantsika maître Andra amin'izao fotoana izao hafa baraka sika nge baraka mihitsy ary mialatsiny mavezitra be titeniko ty ny hoe mamenatra amindreo namana any ivelona ny miteny hoe izahay dia malagasy mamenatra satria mba eritreretiny ihany hoe mba olona misaina ary tian'izany tanindrazana zany ny fahatelo nampatsivony mémorandum économique teo dia ny capital humain na ilay fananantsika olona manam-pahaizana mba ny majorité-ny gasy zany dia mba ho manam-pahaizana fa inona ny zava-misy rehefa mitaky ny zoan'ireo mpianatra ho lasa mpampianatra ho lasa fonctionnaire ireo dia mitaky ny recrutement asana le olona mibaikoana angamba mety diso frappena machine hoe recrutement ny tadiavin'le mpampianatra dia ny zavatra soatany eo valo inona nomena azy lacrymogène izany hoe mbola isika le gasy samy gasy majinika noho ny ataony zareo io ny ray no ampidina samy isika ny atao hoe mpiasa mpanjakana averiko eto dia mpiasa mbahoaka lay vahoaka zany no patron raha ohatra ka zay ny tena izy raha tena manaja an'izay ny fitondrana ianao patron no asaina mandroaka dalina ilay mialatsiny tsy hoe mpiasanao amin'ny fiteny mahazatra atsika fa ilay andoavanao etra no mampaniraka anao androakany io dalina maloto noho ny tsy fanaovanao kasibosy averina foana moa zay maître Andra satria tena nandona ny fony malagasy rehetra no maly hoe izany ny fomba fitantanan'le mpitondra ny vahoaka hoentiny tena hoe tena manao zinona mihitsy ary mieritreritra an'Andriamanitra tsy misy ka zay natonga nanteny kely tena hoe misaotra an'Andriamanitra fa avy ny orana so ny sasany niazakazaka teny voalohany ka izy no mivavaka tamin'Andriamanitra ka naplatsika ny orana omaly iny maître Andra isorana namana Erika ny tena izay zavatra zay fa tohiziko mihitsy ny hoe izao tena anisany kivy ary nalahelo vaky ny foko nahitan'le malagasy toa niditra ao anatin'ny dalina efa ao anatin'ny vatany manontolo ao anatin'le dalina daholo na vehivavy na lehilahy amin'le akanjo anaovana moa zany reny mba akanjo kely mbola azo anaovana hoe madio miala tany an-trano satria tsy misy ny rano anasana anazy tsy misy na ny androna kory raha tonga any an-trano eritrereto hoe avy ny lalao maloto ohatr'ireny any ivelany ihany mba misy hoe mba mena gant mena boty mena ny olona manao ndre asa reny le boueur le mpanao ndre asa reny zany manana ny fitaovana ampiasainy fa ny atsika eto moa zany anjara asany CUA aloha io na inona efa tsy mavita asany CUA tsika voaka na Antananarivo mahafantatra tsara inona nampanantenana tamintsika tamin'ity Antananarivo ity ary na inona zavatra mitranga dia tompona ndraikitra ny loto eto Antananarivo ny CUA ny be ny tanàna ary le zavatra nge dia izao hoe notohanana mafy ny be ny tanàna Antananarivo ary nampanantenana zao rehetrarehetra zao ny mponina Antananarivo hoe aleo miara-miasa amin'ny be ny tanàna avy amin'ny fitondram-panjakana kandidat-mpanjakana dia ny filoham-pirenena koa nanohana koa hoe anampy anao anampy amponina Antananarivo mena fitaovana mena zao nareo tsika miteny zao fako misy rofina ihany tsy ndraindray any amin'ny toerana safidianana any amin'le toerana eritreretina fa mendrika
fa le toerana rehetrarehetra ty ry faritra ambany tanàna sy dibo-drano lava ty moa dia ao anaty fako manontolo zany mendrika ny atao zany no iverin'ny commune sy ny fitondrana commune urbaine Antananarivo sy ny fitondrana fa mendrika ny quartier rehetrarehetra eto Antananarivo fa le olona nampanofy lalaovana maloto mihinana maloto mihitsy nge le izy ianao fa sady tsisy rano any an-trano tsisy savony tsisy frais tsisy ninina mba imagine mba alaivo sara ny eritreritra nge reny zavatra mitranga reny hoy iaho hoe BDB amin'izao fotoana zao 4-4 mitondra bidon jaune maka rano any amin'ny toerana zay angalany rano satria na ny olona manan-14 zao dia tratry ny fahirano ary androany mbola tafiditra ao anatin'le fanomezany baovao ihany hoe nisy fanambarana ofisialy na lefa ny jirama hoe PDB ny toerana ho tapaka ny rano sy ny jiro fa ny rano moa ny tena resako indray zao PDB zany hoe Tananarivo renivohitra Tananarivo ray manontolo ho tapaka ny rano io moa zany teny izy amin'ny valomaraina ka hatramin'ny roa tsy io na amin'ny roa hariva na amin'ny roa maraina tsy fantatra tsony fa misy toerana efa tapaka ny efa tsisy rano nandritry ny firitaona zany Ambatomaro zany efa firitaona ny tsisy rano tany nefa mbola soratana hoe tapahana ny rano za fa nareo reto ve manofo sa efa tena dala mihitsy zany tosy zany efa firitaona tsy misy vory tsisy rano ny toerana BDB eto any Akatso any mbola Antsobolina tsy misy rano zany de mbola tapahana koa androany fa nareo ve miasa sa tsy miasa sa mandrebreby vahoaka tena mandreraka mihitsy asaina mandovo vola facture avo zany hoe asaina mandovo vola foana ny contribuable ary ao anatin'izay mbola misy vola raha tokony verina ny contribuable satria verina ny contribuable satria lamena ny commune ahafahan'ny commune mamerina n'le asa tokony ataon'ny commune amin'le vahoaka zay mpanjifa ny jirama fa izao tsika zany de hoe manao zay tiany atao daholo raha mbola eritreretana hoe fitondrana teteza mity ty de mbola nana circonstance atténuante nareo fa nareo milaza fa voavidym-bahoaka ara-dalàna fitondrana démocratique tsisy raha mandeha eto ny hita isan'andro de scandale ny isan'andro de zavatra tsy manjary nareo tena ozy zao hoe mafy be nisy olona ny teny mihitsy moa zany ny antso tamin'ny fakomaly angambany ala tamin'ny voananomboka ny teny tety no teny zao hoe ianareo fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao mena médaille d'or amin'ny tsy fahaiza amin'ny tatana fa ianareo koa mena médaille d'or na ny coupe mena ny nareo champion ny fandaingana champion ny kolikoly champion ny fanilikiliana sy ny fanavakavahana ahoana raha no mitondra ny tena izany hoe fanilikiliana zany fanavakavahana zany tsika nge miara mahita maly safakomaly no ny teny zao hoe ao fitondram-panjakana en présidence ao de misy andiam-behivavy kely BDB manao ny ataony tsy voafehan'ny filohan'ny république reo no milaza fa tompony ty firenena sy mifehy firenena ary miteny fa izy reo no milaza fa zay no mitondra zao magaga aloha le filoham-pirenena fa tsy mafehan'le sipa kely ozy izy le fitenin'ny tanora reo vehivavy kely BDB reo fa fiainana Sodoma sy Gomora no zavatra mitranga ao ary tsy magaga raha sazin'Andriamanitra ohatr'izao tsika na ny orana raha tsy tonga tsony ozy izy misy olona ny teny ozy izy hoe même le Dieu est contre nous tena ho za Andriamanitra fa inona loatra ny zavatra mitranga amin'ity firenena ity mila fibebahana fahobe ary ny mpitondra rehefa tsy malala mitodika amin'Andriamanitra tena izy Andriamanitrytsika io Jesosy Kristy fa mbola mitohy amin'io zavatra tsy mety ataonareo io zange ozy zao hoe nareo mitondra ny firenena any akady any amin'ny lala maizina fa izahay tsy manaiky vomanaiky hoentinareo any sy vonoanareo any zany zavatra zany hita taratra isan'andro ary mivoaka foana le izy isan'andro io ndray ara fa misy zavatra mitranga ao amin'ny sena ary ny afantarantsika zany temerandolona zany de hoe olona manam-pahendrena mendrika zany olona zany olona sage fangalana hevitra torohevitra fangalana mampita ny sotoavina malagasy zany reny mbola tsy vita kory ny fametrahana araky ny tokony ho izy ny bureau permanent eto aloha moa zany de imety aloha zao hoe tena aleo ime fa le Sénat tamin'ny fotoanandro nanaovana propagande reny de ozy izy ny filoham-pirenena hoe budgetivore io noho izany de hofoanatsika mampanantenanareo fa hofoanatsika ny Sénat vola azotsika ao de anaovantsika université
université manara-penitra de faly daholo de nitehaka daholo ny rehetra ny zavatra diny nefa de hoe ao anatin'ny lalam-pandrenana io tsy afaka tenitenenina fotsiny zay sitraponao de tonga de ataonao nahazo tefaka avy any amin'ny HCC ny filoham-pirenena de hoe tazomina iandray ny sena fa ozy izy indray hoe ampidinitsika 20 reo sénateur reo loholona ny 12 am'ireo a no fidina le fiditsika le no fidina reo teo moa zany tamin'le fividianana tsy nanjary teo dia ny enina hotendreny de zao ary raha 25 février raha 25 janvier zao no atao ny passation famindram-pahefana eo amin'ny filohany zay antemeran-dolona sy ny filohan'ny antemeran-dolona am'izao tsika am'teny zao melohan'izay nefa tsy maintsy misy ny fananganana ny atao hoe bureau permanent bureau maharitra ny Sénat ao anatin'ny Sénat de misy ny atao hoe règlement intérieur io no mifehy ny zavatra rehetra sy ny fitantanana sy ny mpitondra ao anatin'ny Sénat zany hoe le bureau maharitra ireo zany voafehy ao anatin'ny règlement intérieur de ao anatin'ny règlement intérieur ao a 12 sa 12 ny isan'ny membre en bureau permanent 12 am'izao tsika miteny zao 12 ny membre en bureau permanent ny Sénat de nefa le sénateur voalany teo a 12 zany hoe zany no lasa bureau permanent daholo le sénateur voalany rehetrarehetra teo de mbola misy indray ao anatin'ny règlement intérieur io hoe asa na 1/3 ngamba na 2/3 ny président ana commission zany hoe tsisy olona tsony zany ho atao commission président commission ndray na président commission anankiray a de président commission BDB zany nefa tsy azo ataotao foana fa zay voalaza ao anatin'ny règlement intérieur ihany ny tanterahana de gaga iza raha no hifidy n'ity règlement intérieur ity satria tsy maintsy reo sénateur reo no hifidy ny règlement intérieur rehefa tafapetraka somatsara ny bureau permanent de oreretsy mba nieritrretiny le filoham-pirenena sy le olona rehetrarehetra mafy be moa le teniko tamin'ny ovina nahazo message mihitsy hoe maître Yantra mafy be le niteneninao io rehefa mitely ny filoham-pirenena hoe zao atao de ny technicien rehetra miazakazaka kely ohatran'ny tsy averiko tsony le satria nanotohina ny namana fa de miazakazaka daholo manatanteraka an'le sitrapon'le filoham-pirenena daholo ny rehetra de raha nahena ny sénateur 20 tsisy ny eritreritra mihitsy fa hovaina manaraka an'izay koa ny règlement intérieur fa andehanao fividianana ny bureau maharitra de ianareo rehetrarehetra eo zany bureau maharitra daholo a dia vice-président ou président daholo ny ao amin'ny Sénat eo ary zay nga mba mampiazakazaka mampiakatra ny ina moa zao tsy zakany lohan'le voalany teo sady ka nandrava birao sy mandoko sy mandroaka nankolaka ny olona mbola mijanona tompony birao ohatra amintsika miteny zao ny tiako tenenina ao anatin'izay zavatra zay de hoy hoe rehefa tsy vonona ny mitondra rehefa BDB ny incompétent BDB ny incapable dia ny mpitondra koa tsy mba hay mahay mangataka hevitra any amin'ny mpanolo-tsaina tsy haiko raha misy mpanolo-tsaina ao na tsisy aloha fa tena mahavariana le fomba fitantanana de zao ny zavatra mitranga dia eto indray zany de mbola iverina indray zao le tsy fahaiza mitantana io a miseho amin'ny lafiny rehetrarehetra ary scandale isan'andro san'andro hoe fandresahana le resaka vary le vary teo ohatran'le vary nangalarina tany am-poro varyny président Ravalomanana tao am-porony Tomasana tamin'ny andro ny teteza mita nangalarina tao a de namidina tao vary mora ho an'ny vahoaka malagasy satria nampanantenana vary mora fa le vary nafaran'ny fanjakana indray amin'izao fotoana zao tsy alohan'ny vola amin'ireo fournisseur amin'ny mahatonga le sambo miodode ty any Toliarana amin'izao fotoana zao mitovy amin'le fomba nanaovana an'le fournisseur ny vary tany Ambatondrazaka le nalaina ny varin'ireo olona vahoaka ireo opérateur mikasika amin'ny vary nalefa no zaraina ho an'le vahoaka hoe ho zaraina fotsiny de hoe andraso Paoly tsy aloha ny volan'ny olona de zaraina fotsiny zaraina botsy ny vary dikan'izany zany hoe nareo sady malhonnête tia kely zany ny fitantanana ny firenena tsy magaky tsika raha afabaraka tanteraka ty resaka fanondrana volamena ty moa zany de napoka zavatra goavana be ary tena isoranay Andriamanitra fa ny fanojo tamin'ity radio fanomboany radio Maramanonja no nipoka io zavatra io
tena hoe io re olona io radio miara-manonja io le porofo tadafintsika omenany vahoaka le santionany tena hoe bien tombé le vaovao eto zany dia miresaka hoe resaka fanondranana volamena antsokosoko ty le mbola ny filazana fa hoe vol antsokosoko ny sidina antsokosoko mbola miasisy tamin'izany ihany nijeran'ny fanambarany ny fatsitserana Nathalie Generas ny sisa moa manala tena hitako hoe mijaly ianareo mijaly ianareo zany miaro tena mijaly daholo ianareo rehetrarehetra technicien tena ataoko hoe zany hoe mba hoe technicien ianareo fa tsy mpanao politika fa ataony mpanao trafika mitondra firenena mpanao trafika fitaovana ianareo amin'izao fotoana zao fa ny Interpol rehefa tonga miditra amin'ity raharaha ty dia sahirana daholo amin'izay ny rehetra tsisy kolikoly aza ataony amin'ny Interpol be dia be manontany hoe inona moa ry maître ihany zany Interpol zany dia azavaina tsotsotra kely hoe Interpol zany hoe police internationale mikasika ny ino moa zany criminalité fa ny zavatra tena andraikitry ny Interpol matetika zany dia zavatra anankitelo resaka terrorisme resaka cybercriminalité ary resaka crime organisé ka le zavatra tratra amin'izao fotoana zao fa matsimbola ahoana vola inona no vidanany volamena io sa nalaina barofo teto Madagasikara fotsiny vidina mora ny devise VDB trafic de devise natao niaraka tamin'io misy ny blanchiment d'argent fa ny vola azo amin'io volamena io satria tsy isy zany ny rapatriement de devise satria naondrana tsokosoko io volamena io zay no tadiavin'ny DGSE frantsay ny Interpol zany misy frantsay ao misy américaine ao misy sud-africaine ao misy japonais ao reny rehetrarehetra reny rehefa miditra ao anatiny io satria iraisam-pirenena le raharaha dia afa-baraka tsika Madagasikara afa-baraka malagasy zavatra ratsy ohatr' zany ny ala nitodian'ny masony olona rehetrarehetra ty amintsika teo le CVO efa namotsampina iny fa ty indray mitoraka ty dia fitondram-panjakana mihitsy zany no arahany zalahy dia zany rehetrarehetra zany moa za hoe mba menatra tsy malala menatra tena mibiridana tanteraka mihitsy nareo toizy koa ihany ao anatin'izay le hôpital manara-penitra tsy fantatro tsony aloha raha mbola mendrika an'izany anarana zany reo hôpital reny fa farak'izay tsy manara-penitra ny zavatra misy amin'izao fotoana zao olona maty olona tsy manana vola vidana fanafody vidina daholo zay zavatra rehetra zay ao anatin'ny hôpital io zany hoe rehefa tsy manam-bola ianao dia tsaratsara kokoa mody dia any trano miandry fahafatesana lasa luxe ny fidirana hôpitaly amin'izao fotoana zao fa ny ministre ny santé dia nilaza fa hoe nisokafana indray zao manomboka zao ny fandraisana ny marary ny Covid eny amin'ny village voire ariananne sy ny sisa zay efa tafiditra ao anatin'le fampiomanana atsika le izy hoe ho avy indray zany ny fanidina ny inony ty fanaovana nyty état d'urgence sanitaire ty ny fanaovana nyty deuxième vague ty fa za mbola mamerina foana hoe ianareo fitondram-panjakana mpitondra fanjakana no andao ampidirina any amin'ireny hôpitaly reny amin'izao fotoana zao misy marary firengeo aminareo ary tsy mandatsa sanatry ny vava misy maty ihany koa tompona andraikitra ambony fa hitompona andraikitra ny fampidirana ny Covid dia ianareo nolazay nareo fa hoe tsy mila fanafody tsika fa CVO dia efa mahasitrana nareo avy raha tsy mahatoky tena amin'io fa ny vahoaka malagasy no ampandrina drisa amin'io dia mieritreritra daholo hoe misy fanafody mahasitrana eo ka tsy mampanina raha tsy manao an'ity cash-boost tsy mampanina tsona tsy miaro tena ary fa ianareo rehefa marary nareo nga miaro tena nga nareo miditra amin'ireny hôpitaly reny mijanona any an-trano nareo dia ny dokotera avo lenta no atsoanareo mikarakaranareo any an-trano any fa le vahoaka madinika no asaina miditra any amin'ireny hôpitaly reny ary mbola misy ny asaina mbola mividy fanafody zany averiko tsara rehefa tsy misy oxygène any dia sahirana be daholo ny rehetra satria ny manakatao ihany no afaka mividy oxygène any amin'ny toerana ahafahana mividy izany ao anatin'izany mbola resahana manaraka an'izany ny resaka ino moa teo EPP manara-penitra saika tsy tenen'io any satria saripady ary sarobidy zany fampianarana zany ny zavatra eno ary marina raha ohatra ka fitondrana normal le anareo raha fitondrana mendrika ianareo dia tena niombokevitra taminareo ao
izao maître ianitra tian'izany culture d'excellence zany ny filora valomanana ihany nanana an'izany esprit sy nanatanteraka an'izany esprit d'excellence zany nanao culture na excellence teto Madagasikara fa ianareo mangala tahaka de manaonao foana de lasa any amin'ny EPP ny lasa resahana fa asaza voasivana no ampidirina any amin'ny EPP manara-penitra ore olole ianao ministre ny éducation nationale am'izao everiko fa manana an'le fahaizana sy ny diplôme ary niofana avy any ivelany tsy manana an'le traikefa lezaina fa zéro tsy any amin'ny EPP nanaovana an'izany sélection zany mbola traitement égalitaire c'est égalité pour tous aloha zao any amin'ny EPP zany hoe zanaky ny olona tena olona tsy afaka hianatra zany ny olona mahay tsy afaka hianatra amin'ny EPP ny olona manana mahay any ambanivohitra rehetrarehetra any tsisy mahita tsy manana an'le vola manana le fahefana tsy afaka hiditra amin'le EPP manara-penitra ny EPP tompoko dia natao ho an'ny rehetra zay ny ma EPP anazy école publique primaire fa nareo mamoriporina nyty resaka manara-penitra ty de lasa any amin'ny zavatra tsy tokony ho atao no atao fa inony ty so nareo mizara kit scolaire mangala tahaka any amin'ny président Ravalomanana efa 4 taona théorina mbola mahita akanjo maitsomaitso kely ny président Ravalomanana mbola mahita an'le kitapo ny président Ravalomanana fa ny nareo ty kit zarainareo ty tablie hafahafa couleur ny mampimety reny no zaraina efa misy rovotra sahadiny sasany efa voafiry volana atao ny couleur nareo le izy ty mampime ohatran'izany fa le zao le izy hoe ienonay vaovao azonay moa zany ty zany ampitaina ihany hoe amin'iny faritra Atsimondrano iny prévu 22 000 kits scolaires raha 40 000 no besoin no filana amin'iny faritra Atsimondrano iny dia 22 000 fotsiny kits scolaires no menan'ny faritra Atsimondrano fa le 11 000 no efa azo dia nomenareo an'le député na Atsimondrano miaraka aminareo hanaovana propagande politique andray ny zaza sy ny fampianarana any amin'ny EPP fa olona tena tsy saina mihitsy nareo marina mafy tena matezitra mihitsy le izy maninona ny raha ohatra ka de bonne foi de maninona ny kit scolaire meo an'ny tompona andraikitry ny fampianarana raha mato ministra mahainao an'izany ianao ameo an'ny draine io meo an'ny zap meo an'ny rehetrarehetra zay Cisco aleo izy ny anao ny andraiky ny zarany reny kit scolaire ho an'ireny mpianatra reny no mizarany amin'ny talean'ny sekoly satria efa manomboka fanilkiliana satria nyteneko zao hoe fitondrana mpanilkilika ianareo ary mpanavakavaka satria ny olonareo ihany no tianareo zaraina an'ireny kit scolaire reny misy fokotany maromaro na commune maromaro amin'ny faritra Atsimondrano iny tsy nifidy ianareo ary tsy nifidy an'le député anareo dia reny zany ho sazina ho afaka vahana satria tsy nifidy ianareo dia tsy mahazo kit scolaire zanaka malagasy dia mitovy na nifidy ianareo na tsy nifidy ianareo zay mahafilohan'ny repoblika ny filohan'ny repoblika ny mpitondra fanjakana ho an'ny vahoaka fa tsy ho an'ny fitondran'ny antokonareo zavatra mahatsiravina ny zavatra mitranga fitondrana mpanavakavaka mbola toiziko sujet sensible ty fa efa somary akaikaiky ny fotoana maranantsika ty resantsika manaraka ny resaka folo alin-da nahazo afatra izahay nahazo message antso antaroby ao anatin'io folo alin-da io ao amin'io fitandro filaminana io ny fanavakavahana sy ny fanilikiliana amin'ny fanomezana galona amin'ny fanomezana tompontsoa ary voalohany idirako eto amin'ity studio ty dia message nalefa ny mpitandro filaminana ny fidirako faharoa teto moa zany hoe mafy be maître ianitra ny teninao tao hoe mpitandro filaminana ny mampilalao maloto ny olona tsy nanana ny samborina na fatratra any anaty camion sanatria ohatry ny omby fa ny fampilalaovana azy maloto anaty dalina dia ny zavatra ny teneny hoe baiko nasaina nataonay reny fa tena tsy sitraponay reny dia ahitsy ho arak'izay zany ozy izy ny zavatra nyteneninao any dia teneniko arak'izay fotsiny le izy hoe le tsy le polisy kely na le gendare kely no manao andray fa baiko ny anazy fa iza le mampanao an'io indray zany le zo fototra sy zo maha-olombelona o le retsy efa eto indray député Roda eto koa ny namany ministra Andrianjato aleo zareo nanohany toy indray iny benona ary mahafinaritra fa hoe zay le arak'le teny komaly manitra be mbola avy ary tena
matonareo manao ny adalanareo dia vonina hiaritra ianareo ary mataty zay le mahatonga fiteneninay taloha hoe tenenina foana ka anarina foana ka zao mivokany a le teniko teo iza hoe masika zalahy le ovahoaka ny tena anankiray fotsiny ahy ato amin'ny resaka sécurité satria nahita tandapa anankiray niakatra télévision dia izay le teny hoe io le restation avy any ambany avy any amin-dragova entina miakatra makato a dia io ny tansaina fa milamina ny tany i tsy teny ao afa hoavy ny tatitra ary matatesa nareo tsina nangataka aneo mangataka ny député ao amin'ny tompony tantana vaofidy a anao tatitra fa hoavy ano tatitra ny amin'ny tanàna hoeninareo mavahoaka miandry na resaka io resaka tao meritra tosika io ho hitanareo zany ny fiainantsika manontolo hatrany fahatolona tao meritra tosika ho hitanareo zany hoe inona marina amin'io ho tineniko fa sao dia hoe tsy niteny député ny tasy ray manontolo ary eto dia manafatra rehetrarehetra ny région ny district ray manontolo amin'ny fampiatsany ny vola andragova vola be deabe ny lanina mena tao amin'ny assemblée anaovana tatitra aminay fa izy manara-maso an'ireo voly reo amin'izao fotoana sady tsisy conseil régional tsisy izy ampanaraka avy dia sitrapony a afinaritra fa ho hitantsika moa le tatitra hoe ary zaho azy ho avy a jady efa miteny hoe rehetrarehetrarehetra mikasika eny dia tolona natao amin'ny 60 député teny amin'ny 13 mai fa zéro corruption fa ho amiko koa zéro corruption ho hitantsika eo marina rehefa andeha ny tatitra miresaka rano ianareo za ho atsika miato amin'ny plateau dia somagaga mahita nyreto resaka commercial zany natao ahitako azy raha mijerika ireo bidon aterina eran'ny tanàna izy ampanao bidon eto Madagasikara lasa reo zany reo manao an'le zavatra dia reo no ateriny jirama dia otrina zany tombontsoa azo fanjakana am'ireo bidon zarairan'ny tanàna reo iany tompon'ireo sy terina rehetrarehetra eto Tananarivo anaterina rano era vahoaka reo otrina no azon'ireo izy ampandao volan'ireo le vahoaka ihany zany mihinana zay ny zavatra mampalelo tsy resaka fa le fotoana ngambo aloha omeko an'ny namana raha resaka vary fotsiny a efa manentana anatananarivo zany tsy mindrano eto hoe misy tolona tsy maintsy ataony vahoaka mikasikan'io rano io satria aizadino fa nygadraina teny tsy mindrano a nomerany Tanjombato amin'ny fanotofana tany amin'io rano nygadraina za mery zany rehefa tonga reto fanjakany reto nagadra azy tonga izy reto a mandeha tototra tany eo amin'le toerana nangadran'olona dia ho hitantsika ho amin'ny marina ny tantary ty a fa ty tsy mandehandeha foana fa ao raha fa aloha ngamba omeko ny namana ministre Ndrenzato fitenenana ny resaka atao eto moa zany dia efa mazava fa mivantana tena mivantana ary ity a dia direct ty fa tsy misy hoe amboamboarina na masina montage ny olona avany Mahajanga zany a dia nahazo direct amin'izao resaka zao a tany am-piandohany dia niletika izy a dia tapaka tanteraka izy zany zay message azoko eto a fa tsy mahazo tsony zany zao a i Mahajanga fa dia tapaka ny fifandraisana amin'ny Mahajanga zany moa le tolona atao ary le tolona atao zany tsy vitantsika indray andro fa tsy maintsy misy ny fifandaminana misy ny ezaka atao ary miezaka hatrany hatrany zany tsika ny amin'ny hoe mba tsy ho taraiky le fahazahoan'ny olona ny akony ty resaka ataotsika eto ty dia efa tany am-piandohana miroa sasany miakatra makany amin'ny internet zany ty zavatra ty a dia efa amiray zany zao dia efa tafakatra zany ty resaky ty a dia efa afaka makatsirony nareo a eo amin'ny fomba iainona n'lay raharaha satria raha no message be deabe voaray avy aminareo mpakafy sy mpanaraka ny fandarana zany a dia no hoe tena efa mifanentana nareo ary ny eo Mahajanga manokana dia namana mpanao gazety mihitsy no miantso a sy fianakaviana ny teny hoe mifampiantso amin'ny telefônina avokoa Mahajanga ray vohatra hoe noy fa misy ohatr' zao dia eno ihany koa eto Antananarivo amin'ny any hoe enoy arao hatrany anaty taxi be zao efa miheno daholo ary kopatanana anareo any anaty taxi be rehetra any dikan'izay zany a dia mahalinan'ny olona ny raharam-pirenena sanatria tsy hoe ndehana ratsainareo mpitondro zay nareo moa zany a dia araka fa ratsy izy ka tsy mila ratsaina ary tsintsika tsy mana ratsy azy hoe fa ratsy izy
ny zavatra mitranga fotsiny dia efa hita fa manaratsy an'ilay endriky ilay mpitondra zany ary zay moa ny kisarisary nataon'ny namana erika teo zany hoe sauvé par le gang le gangstérisme mihitsy zany ny tena misauvé an'le fanjakana noho ny manao rapadango e ny fanjakana tompo koa dia tsy azo anaovana rapadango mihitsy ary atserovana n'lay zokobena mpianatra administration zany hoe ny fanjakana dia taratasy ihany porofo ihany ary misy lalàna apetraka zay ihany no atao hoe administration fa raha tsy misy lalàna mipetraka ianao ka andeha ampinana olona maloto ny atatatra dia hosahirana eo ianao satria azon'ny olona atao rehefa kelikely eo ny manohitra zany satria tsisy lalàna zany tsisy lalàna mihitsy nge zany e mila mametraka lalàna ny lalàna napetrany moa tamin'izany maître Zafimanasoa dia mikasika an'le tany amin'ny 91 011 efa tena dia lany andro obsolete fa itindra mitoraka itindray zany tsy misy lalàna tsisy base légale io tsisy lalàna mihitsy zany le zavatra ataonao fa dia hoe za zao no mitondra dia arao fotsiny zay zavatra tiako atao amin'izay lafiny zavatra rehetrrehetra zay dia mampiomanatsika fa misy ny namana mandeha miparitaka dia afaka miditra ny telefony ohatra nataon'ny namana razarapera teo zany a ireny namany ireny a tsy hoe tsy tongeto zany manatrika mivantana eto dia tsy afaka mandray anjara zany a ny mpanentana n'ity émission ty a fa na any amin'izay misy azy any na any amin'ny fetim-pianakaviana na any amin'ny famorim-bahoaka na any amin'ny tapitra zay ataon'ny député zay hoavitsy hoela ny tatitra ataon'ny solombavambahoaka dia veriko fa azo ataony mampiditra n'izany ny vantana eto amin'ity fandaharana ity ary amarana tanteraka azafady amarana tanteraka n'ity fandaharana ity zany a ny namana rina zay anome ny toromarika rehetrrehetra tokony ho fantatritsika eo amin'ny fomba fanarahana ny raharaha eto amin'ity fandaharana manomboka mahazo faka eo amin'ny fanarahan'ny vahoaka azy amintsika miteny zao marina tokoa zany namanandrenjato a ny firenena moa amin'izao fotoana zao dia manana ny atao hoe culture de médiocrité zay culture de médiocrité zay no mahatonga ny zavatra rehetrarehetra hitatsika fa tsy mandeha araky ny tokony ho izy intsony ary ny aratsiana rehetra mivoaka daholy dia zay zavatra zay a no mila tenentsika ary tsy maintsy ampahafantarina le vahoaka tsy mandady arona raha pitso indray tsika no manohy an'ity resaka ty a satria efa tonga ny fempotona tokony amaranantsika an'izy ity dia samy ten'Andriamanitra daholo a any amin'ny namana rina indray namana mahavitrika indray zany no famaranana an'ity fandaran'ity eny ary tonkolasy tongovavy satry moa hiaraka eto foana fa ny zavatra rehetra zay noresahana nandritra ny ora roa dia everina fa tena atao hoe raisitsika izy ireny mitsakotsako isika miaino isika misaina isika ary dia everina fa tsy maintsy isy fiatraikany eo amin'ny fiainantsika menakavy izany fandarana miara-manonjy zany miverina eto indray tsika raha mpitso manomboka amin'ny 7 ora sasany tsy diso fa rehefa tonga ny amin'ny ray ora tolakandro araky ny fanambara ny namana rehetra teo dia miaingany amin'ny tambajotra serasera sy any amin'ny internet sy ny rehetrany izany fandarana izany ka ny dikan'izay dia ny hoe isika rehetra no miara-manonja amin'ity raharaha ty zay zany averimberina foana isika rehetra miara-manonja ny eto manentana ianareo miaino dia ho hitantsikaeo ny fiatraikany araka ny teneniny député madame Ianitra Zafimanasoa teo dia fa misy fiatraikany izy ty tsy noeritreretina hoe ahoana hoe misy hoe programme be efa mipetrapetraka zay tsy zany mihitsy fa ny zavatra tsapa kosa tao anatin'ny 2 andro monja zany hoe émission anankiroa dia fa tena hita ny fiatraikany manerana Madagasikara sy manerana n'izao tontolo izao mihitsy izay ary no ela tongolasy sy tongovavy fa isaorana ianao naharitra hatramin'ny farany miaraka amin'ity miara-manonja ity isaorana ihany koa ny teknisianina rehetra ny ara-mifarimbona ny mpandray anjara rehetra teto amin'ity fandaran'ity ianareo rehetra izay miaino sy mampita satria ianareo koa dia fantatra hoe fa mampitapita any amin'izay ahafahanareo manao an'izany isaorana daholo sika rehetra samy tahin'Andriamanitra veloma tompoko